Amin'ny fifaliana lehibe indray no andisoana tokantranontsika any amin'ny dîner ity. Tonga amin'ny fotoana tsika izay iarahantsika amin'ity fandaharana manokana ity izany. Saingy ataontsika ao anatin'ny laharana fampianarana foana izany. Laharana fahatelo amby 20 izany izy fa fandaharana manokana. Mazava ho azy moa izany fa ilaina moa no atao anatin'ny fampianarana. Ilaina ho renesin'ny olona, ho ilaina ho arahin'ny olona manerana amin'izao tontolo izao. Afaka manaraka nareo amin'ny teny frantsay ao amin'ny YouTube Yahushua TV français. Afaka manaraka koa nareo amin'ny teny anglais ao amin'ny Yahushua TV Yava Yahushua TV izay moa tsy rehefa site anglais izay. Ny chinois zany dia Yava Yahushua TV chinois. Ireo moa izany ny langue azo arahana dia ny malagasy moa izany ao amin'ny Yahushua TV malagasy. Dia afaka mahita ny ny inona moa izany hoe ny fandaharana ianareo. Avy hatrany tsika aloha izany dia hiaraka hivavaka hametraka ny teny hoe Mpiara-tanàna Yavah ho voninahitry ny anarany masina hiara hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Maraina amin'izao fotoana izao izay ahafahana manazava, mampianatra ny olona ny fahamarinana ho voninahitry ny anaranao masina. Ilay andron'ny famaliana, fametrahana ny fahamarinanao, fametrahana ny voninahitranao. Tahio izao teny izao Dadambala Yayava, ary aoka ho hamarinao mandrakariva ny teny ho voninahitry ny anaranao masina isan'andro izany. Dia apetraka apetraka eo am-pelatananao ny teny izay ho ambarako, sy rehetra teny hozaraina amin'ny tsirairay avy ho fahafantarana ny olona ny fahamarihana dia ny fahamarinanao. Misaotra betsaka Dadambala Yayava o! Amin'ny anaranao Yahushua no anaovana an'izany teny rehetra izany. Amen. Fandaharana manokana ny fandaharantsika androany, ataontsika hoe laharana fahatelo amby 20 raha fampianarana indray. Ny ambassadeur an'i Yahushua Elia no mandroso ny tokantranontsika eny amin'ity anio ity ary hamaly ny fanontaniantsika rehetra izay apetraka avy hatrany angamba anarana téléphone eo amin'ny écran mba ahafahan'ny olona mandefa SMS. Ataontsika SMS ny antony, be dia be ilay tapatapaka. Be dia be ny tapatapaka. Mety hisy koa avy any ampitan-dranomasina handefa message. Raha téléphone ho sahirana be tsika. Fa SMS tsy maintsy tonga ary tsy maintsy voavaly daholo rehefa SMS zany. Dia ilazana zany tsika fa ataovy SMS ilay izy 032 86 663 98. 032 86 663 98 izay ho antsika rehetra izay manaraka amin'ny radio dia mety tsy mahita an'ilay numéro téléphone nareo dia izay naveriko izay 032 86 663 98. Ny fanontaniana mipetraka moa dia hoe nga moa rehefa mivavaka dia mbola mpanota? Iza izany nampianatra an'izany teny izany? Izay moa izany ny lohatenin'ny ny fandaharantsika androany. Iza moa izany no milaza fa rehefa mpivavaka na hoe manara-dia an'izany zanak'Andriamanitra izany dia mpanota ny dikan'izany? Afaka manota an! Satria izay mihitsy moa izany no tena iainan'ny olona sy arahan'ny olona hoe mbola afaka manota mihitsy fa io zanak'Andriamanitra io rehefa maty dia noentiny daholo ny fahotana ary namela ny fahotana izy tamin'iny izy maty teo amin'ny hazo fijaliana iny ary ny dikan'izay dia afaka manota foana amin'izay ny olombelona. Izay moa izany no tena zavain'ny olona rehetra manerana an'izao tontolo izao izany. Izay ilay mpanara-dia an'i Jesosy rehetra rehetra izay hoe afaka manota daholo ny olona rehetra rehetra. Ary izy afaka manota iny dia ny antony dia satria efa nentiny iny zanak'Andriamanitra iny hono no efa nitondra ny fahotana sy ny karazany ka afaka manota intsony. Izany ataoko hoe tena Andriamanitra vendrana be mihitsy iny fa ny président république ary mbola misy saina noho izy e. Dikan'izany ange izany hoe Andriamanitra maniraka olona hanao ratsy ange ny dikan'izany e. Tena Andriamanitra vendrana be za mihitsy be ny tenin'i Elia Andriamanitra vendrana be. Zany ma tsy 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 sady tsy namorona iny tsy nanamboatra iny tsy zanak'Andriamanitra zany iny tsy nihantona teo amin'ny hazo fijaliana zany i Jesosy io teneniko io. Jesosy Jesoa. Zany hoe masiaka be anao tena tonga ny andro handravana an'izany. Handrava an'izany zany Elia zany zany efa mahitsy be ny teniko e. Handrava an'izany mihitsy ny Raha tsy moramora nanaovan'ny olombelona 2000 taona natsipitsipiny iny any amin'ny helo izay, ny adalanareo izay mbola teo atsipiny amin'ny helo any efa tsy tonga saina dia anareo ny anareo fa anjarako ny mampianatra sy miteny hoe aza miditra amin'izany intsony fa efa ampy izay, 2000 taona izay efa be loatra izay. Natsipin'ireny tany amin'ny helo izay. Dia tsy hiteny hoe tara kosa, tara loatra nahatongavanao, tsisy tara zany. Normal be ary ny fahatongavan'i Elia zao, mety be mihitsy ny tena izy e. Zay mihitsy ny tena izy e. Satria maninona aho miteny an'izany? Ny filoham-pirenena ara mbola mba manome polisy gendarme hiambina ny olona tsy hanao ratsy. Ary raha manao ratsy ilay olona tena gadrainy any am-ponja mihitsiny, nasiany ny tribonaly hanaovana ny fitsarana ary mandefa olona any am-ponja ny mpanao ratsy. Dikan'izany tena mbola mandinika ny olombelona noho ilay Andriamanitra tomponareo. Ary Andriamanitra tena manakotana fiarahamonina ny Andriamanitrinareo. Satria maniraka olona hanao ratsy. Hoe tsy maninona fa mahazo manao ratsy ianao fa mibebaha fotsiny rehefa tonga sabotsy lahady. Avereno indray rehefa avy eo dia mibebaha sabotsy lahady. Mazava be ny teny teny Elia hoe ny filoham-pirenena ara mbola misy saina ary ny praiminisitra malagasy ara mbola misy saina raha malagasy no resahana dia ny praiminisitrinareo any amin'ny tanàna izay misy nareo any raha ny Amerika izany dia ny filoham-pirenenareo no mbola misy saina noho ilay Jesus nareo na any amin'ny Frantsa dia ny filoham-pirenenareo mbola misy saina noho ny Jesus nareo satria ireny ara mbola mitady ny hevitra ny tsy hampanota anareo saziana nareo raha vao manao ratsy. Mbola misy saina noho ny Andriamanitra noho ny filoham-pirenena ny dikan'izao e! Mbola misy fahendrena ny filoham-pirenena sy ny praiminisitra sy minisitra noho ny Andriamanitra tomponareo. Adalanareo izay hanompo an'izany zavatra izany e! Mba tonga saina hoa! Mialohan'ny message-nareo moa izany dia ny anah nalefako aloha aloha e! Hoe zatra tena mahavariana ange izany sary izany hoe ahoana tokoa moa ianao ve dia Andriamanitra hono no arahanao amin'ny maha mpamorona anazy. Tsy izany ihany ianao izany no dikan'izay raha mpamorona izy. Raha mpamorona io Andriamanitra io dia izany ihany ianao izany. Ka raha mpamorona izany ilay Andriamanitra, maninona moa izy mamela ny zanany handeha hanao ratsy? Raha Andriamanitra izany, na ny ankohonany hanao ratsy. Fa ny tena Andriamanitra dia izao, tsy manaiky ny ankohonany hanao ratsy n'oviana n'oviana. Tahaka ny ray aman-dreny manan-janaka, dia tsy ny ray aman-dreny mihitsy haniraka ny zanany hoe andana manao ratsy aho, fa mifonà fotsiny aminà ialahy rehefa avy eo. Ohatran'izany ange ilay sary e! Ndana mangalatra ialahy, dia rehefa azon'ilahy daholo ny zavatra rehetra dia miverina aty aminà amin'izay mifona fa efa nahazo aloha lahy izay, dia avelako rehefa avy eo indray. Dia miverina indray rehefa rahampitso indray an, mijangajanga indray ianao rahampitso, dia mifonà fotsiny indray rehefa avy eo. Ohatran'izany ange ity sary ity e! Tsy mba Andriamanitra zany aminah fa devoly no manao an'izany hevitra zany. Tsy mba misy Andriamanitra niteny an'izany. Zao no tenin'ilay Andriamanitra marina fa zany moa fampidirana daholo a, ary teny entina hahatonga saina anareo hoe tsy izy mihitsy no ity Andriamanitra nitompoanareo hatramin'izay ity fa mpiara-miasa amin'ny devoly. Zay moa ilay fampianarana tary amin'ny numéro 18 sy 19 zay. Mpiara-miasa amin'ny devoly io. Ny antony dia zao. Ilay tena Andriamanitra dia namoaka an'izao fanambarana zao. Aza manota intsony. Izay no tena baikon'ilay Andriamanitra tena marina, hoe aza manota intsony. Ka raha izay Andriamanitra tena marina izay no namoaka an'izay baiko izay, aza manota intsony izay, ahoana moa izany ianao no lasa mbola misy miteny hoe mahazo manota kamo fa nentin'ilay zanak'Andriamanitra ny fahotanao dia afaka manota ianao fa mibebaka fotsiny rehefa avy eo. Tena zany rehefa te haino feon-demony no tena izy e! Zao jerevantsika ny histoire an'ilay vehivavy janga. Ilay vehivavy janga anie dia zao e! Rehefa nijangajanga izy dia tratran'ny olona dia nomelohan'ny olona ary nandeha ho vonoina. Rehefa nentina teo amin'i Yehosua izy dia hoy izy Yehosua hoe, Izay tsy nanota taminareo no aoka hitora-bato azy voalohany. Izany no tenin'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina izay. Kanjo moa izany hiala daholo ny olona tsisy afaka nitora-bato satria samy mpanota daholo. Dia hoy izy amin'izay Yehosua mantsy an'ilay olona hoe, Ravehivavy ô, nankaiza daholo ilay olona naika hamono anao teo? Dia hoe, Tsisy eo intsony, tompoko. Tsy nisy nanameloka anao va? Dia tsisy, hoy izy. Dia hoy Yehosua hoe, Izaho koa tsy manameloka anao intsony an! Teo izany ilay fanadiovana teo. Izaho tsy manameloka anao intsony. Izany hoe nodiovina ilay vehivavy nanomboka teo hoe, Izaho tsy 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 hitondra fanamelohana anao intsony aho. Fa izao kosa manomboka eto an, aza manota intsony ianao. Izany hoe, izay olona nifanena tamin'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina dia nahazo an'izay teny izay daholo hoe, manomboka eto an, aza manota intsony. Izay no tena nifanena tamin'ilay Zanak'Andriamanitra marina. Matoa izany nareo mbola manota mandraka androany an, tsy ilay Zanak'Andriamanitra tena marina io nifanena ta, nifanena taminareo fa devoly nifanena taminareo. Ary ilay tomponareo tena devoly akitsirano fotsiny izao. Ndao vakintsika izay tantara izay. Izay ihany dia efa ampy handinihanareo ny zavatra rehetra rehetra izany izay. Izay ihany dia ampy handinihanareo ny zavatra rehetra rehetra izay. Mbola jerevantsika mba ampidirina kely angamba ity teknisianina. Jaona toko fahavalo andininy faha. Jaona toko fahavalo andininy fahasivy, Ary raha nandre izany izy, dia nivoaka tsirairay hatramin'ny zokinjokiny ka hatrany amin'ny zandrinjanjiny, zandrinjandriny. Ary Iehôsoa irery ihany no sisa teo sy ilay vehivavy. Ka rehefa nitraka Iehôsoa, dia hoy izy taminy, Ravehivavy, aiza ireny? Tsy nisy nanameloka anao va? Ary hoy izy, Tsy misy, Tompoko. Dia hoy Iehôsoa, Izaho koa tsy manameloka anao. Izay ilay hoe ilay famindram-po no mandeha voalohany. Dia hoy izy hoe, Izaho koa tsy manameloka anao. Ary aorianan'ilay famindram-po amin'izay, na ilay fanadiovana, ilay teny manafaka anao, dia misy tohiny ilay teny hoe, Mandehana, ary amin'izao sisa izao, Aza manota intsony. Izay izany no tohinteny Yehosua hoe, Aza manota intsony aorianan'izao zahatra nihaonanao tamiko izao. Aza manota intsony ianao. Izay no voalazan'ny teny marina izany izay. Izay ilay hoe tsy maintsy mandeha eo ilay famindram-pon'i Yehosua, ilay fanadiovany. Aorianan'izay an, aza manota intsony. Fa nen'i Jesosy, Jesoa kosa dia manontà foana. Fa rehefa avy eo mifona indray dia manontà ihany dia mifona. Ho jerevantsika daholo aloha izay mialoha ny nahatongavan'ny sms nareo amin'ny fanontanianareo hoe nga moa mbola mahazo manota rehefa tafaraka amin'io Andriamanitra marina io? Valinteny, ny devoly miteny hoe mahazo manota. Fa ilay Andriamanitra marina miteny hoe tsy mahazo manota intsony. Dia diniho izay miaraka aminao izany, manao koa iza ilay miaraka aminao. Zay ilay izy zay. Ndao tsika aloha hitodika indray tsika any amin'ny teny manaraka indray. Ndao indray tsika aloha hijery indray tsika aloha Jaona toko fahadimy. Jaona 5:14. Rehefa afaka izany dia hitan'i Yehosua teo an-kianjan'ny tempoly ralehilahy. Dia hoy izy taminy, Indro efa sitrana ianao an! Aza manota intsony fandrao hanjo anao izay ratsy nony teo. Teny faharoa navoakan'ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina izay hoe, mba tsy hanjo anao ny ratsy nony teo an, dia aza manota intsony ianao. Izany hoe izay olona nifanena tamin'io Andriamanitra marina io izany, ilay zanaky ny Avo Indrindra ilay tena izy an, dia nitenenany hoe, aza manota intsony fandrao hanjo anao ny ratsy nony teo. Aza manao teny intsony fandrao manjo andro anao ny ratsy noho teo. Zao no voalazan'ny soratra masina ato hoe aza manota intsony fandrao anjo anao izay ratsy noho teo. Izany hoe mazava be izany ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra fa rehefa tafaraka aminy aho dia tsy mahazo manao ratsy intsony. Zay zany le tena tafaraka amin'io zanak'Andriamanitra io tsy manao ratsy intsony. Ndao tsika aloha hiditra ny teny manaraka indray tsika aloha. Roa zany zay no ahitantsika hoe tena tsy mahazo manao ratsy hoe tafaraka amin'io Andriamanitra io zany. Vakintsika indray ny Jaona voalohany. Ndao ndraiky tsika mbola hijery teny hoe ahoana marina ny tenin'io zanak'Andriamanitra io hoe mety ve le manota zany. Andao hidirantsika indray amin'ilay Jaona voalohany toko voalohany ato indray tsika fa ity ny fefenan'izy mianakavy. Ao amin'ny andininy fahavalo, ato daholo Jesosy no miafina. Ty ny fiafiainan'i Jesosy ty. Jesosy tena zahatra tena tsy izy mihitsiny. Jesosy Jesoa, ity ny iafenany. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo, mihaino daholo izany Jesosy mianakavy amin'ity teny ity. Raha hoy isika, tsy manana ota isika dia mamita-tena ary ny marina tsy ato anatintsika. Zay zany aloha zany ny teny voalohany zay. Hoe raha tsy manana ota hono tsika dia mamita-tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra rehetra. Zay. Dia tohizako ihany. Raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ato anatintsika. Dia io farany io no tazomin-dry zareo amin'izay hoe raha hoy isika hoe tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ao anatintsika. Tazomin'ny Amerikanina io, Frantsay, ny Anglisy, ny Alemaina, Malagasy, ny Afrikanina rehetra, izao tontolo izao dia miara-mitazona io teny io ka miteny hoe. Tsy maintsy manota hono araka ny tenin'ny apostoly Jaona. Ary raha ohatra ny sanatria an'izany, apostoly Jaona tokoa nampianatra an'izany. Efa any amin'ny helo Jaona amin'izao tsika miteny izao ary mitono kitoza araka ny teninareo. Raha tena izany tokoa no tiany tenenina tamin'io. Raha i Jaona no nitarika ny olona hanohitra ny tenin'i Yehosua, ilay Zanak'Andriamanitra tena marina, ka niteny izany izany Jaona izany nanohitra ny tenin'i Yehosua ilay hoe aza manota intsony fa andrao hanjo anao ny ratsy nony teo, ka i Jaona indray no niteny hoe mahazo manota ka moa fa raha tsy mpanota dia mampandainga an'Andriamanitra nareo. Dia miteny aminareo aho fa efa any amin'ny helo Jaona amin'izao tsika miteny izao. Ary mahitsy be ny tenin'i Elia fa tsy sangina mihitsy izany teny izany. Any amin'ny helo Jaona. Na hoe Iohanana. Satria nahavita nanohitra an'i Yehosua. Ka izay manohitra an'i Yehosua na apostoly na iza na iza na anjely na iza iza na fanahy masina na fanahy inona. Any amin'ny helo izay manohitra an'i Yehosua. Satria ny tenin'i Yehosua dia tenin'i Dada Yavah. Tahaka an'i Elia tsy mba manohitra ny tenin'i Yehosua mihitsy. Mazava zany zay teny zay. Ka raha io teny io niafinafenanareo dia miara-mitsipy any amin'ny helo miaraka amin'i Jaona nareo satria nanohitra ny tenin'i Yehosua. Satria ny tenin'i Yehosua dia niteny mihitsy ny hoe aza manota intsony. Ka raha ohatra ireo milaza fa i Jaona no nampanota anareo an, miara-mitsipy amin'i Jaona any amin'ny helo nareo. Fa tsisy Andriamanitra te halala an'izay Jaona izany na te halala anao. Fa i Jaona sy ny olombelona dia mitovy ihany. Ka raha nanohitra ny tenin'i Yehosua izany Jaona izany an, any amin'ny helo izy amin'izao tsika miteny izao. Dia any amin'ny helo tahaka anareo rehetra rehetra. Ndao ary jerevantsika ary ilay fandehan'ilay teny aza. Inona kay nahatonga an'i Jaona niteny an'io? Ny olona izay mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua, Raha izy no miteny hoe tsy manana ota za dia mamita-tena izy ary ny marina tsy ao anatiny. Izay no dikan'ilay aty amin'ny andininy fahavalo sy ny fahafolo hoe raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy. Satria ny olona rehetra tokoa dia tena mpanota daholo ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy hoe fa ny olona dia mpanota. Samy nanota izy rehetra ka tsisy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Reny le izy reny. Raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua le olona dia tsy maintsy mpanota izy. Izay ny dikan'io teny io. Izay ny dikany hoe ary raha misy miteny hoe tsy manana ota dia mpamita-tena ary ny marina tsy ao anatiny. Satria ianao raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua dia tsy maintsy mpanota ianao. Ary izany ny ilazana amin'i Jesosy Jesoa izay olona miaraka amin'ireny fa olona mpanota ireny satria tsy mbola tonga aty amin'ilay tena izy fa ao amin'ilay mpisoloky nareo no nandeha. Dia hoy ilay mpisoloky mantsy nareo hoe mpanota nareo. Mpisoloky io. Tsy nihantona teo amin'ny hazofijaliana azy ireo fa zatra mpamitaka io. Samia mijery ny marina tsika e. Mioko anao teo ange ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra e. Ny tenin'ilay zanaky ny Avo Indrindra ange efa mioko anao teo e. Ka aza mamaly intsony ianao. Fa ny tany sy ny lanitra ho levona, hoy Jehosoa, fa ny teniko tsy ho levona mandrakizay. Mazava hoe izay teniny izay. Ka raha niteny izy hoe aza manao teny intsony, dia tsy misy mahazo manapotika izay teniny izay. Matio 24, firy angamba nisy loatra, jerevantsika kely ity teny ity. Hidina kely ihany tsika aloha. Matio 24, 35 sa 33. Aleo jerevantsika kely aloha. Matio 24, 35. Matio 24, 35. Ny lanitra sy ny tany ho levona, fa ny teniko tsy mba ho levona. Ny lanitra sy ny tany ho levona, hozy ilay teny, fa ny teniko tsy mba ho levona. Izany hoe ilay teny miteny hoe aza manota intsony, tsy ho levona mandrakizay iny. Ka raha nisy nandevona an'iny, devoly izay nandevona an'iny. Raha nisy niteny izany hoe, ah, tsy maintsy mpanota nareo ka, tsy maintsy manota nareo ka, dia manohitra an'ilay tenin'ilay Zanak'Andriamanitra miteny hoe, aza manota intsony. Ka raha misy izany nampianatra anareo hoe, ah, tsy maintsy manota, dia mi-contre an'io tenin'ilay Zanak'Andriamanitra marina io, ary rehefa ni-contre ny teniny dia devoly izay nanohitra an'azy. Satria ny teniko izy tsy azo levonina. Zany tonga namiteny hoe, tandremo ianao an, raha tsy misy Jaona niteny taminao mihitsiny hoe ndany ianao manota fa ny hagegenao mahatonga anao miteniteny foana eo, ianao no te hanao zavatra tsy manjary amin'io Andriamanitra marina io an, ianao no te hanao ratsy any dia ilay Andriamanitra marina no endrikendrehanao. Ndao ary aloha tsika hanaraka an'ilay teny izany. Ohatran'ny hoe ohatran'ny mafimafy be nge ny teninao Ambassadeur Eliosa. Tena tsy mafy izany. Izany ary no mora indrindra tokony ho renesin'ny sofinao izany fa tokony mafimafy noho izany no tokony ho henonao satria be izay nahadalana nataonareo izay ve? Tsy ho heverinareo fa faly aminareo io Andriamanitra tompon'io fampianarana io. Izy ve ry miteny hoe aza manota intsony dia nareo nefa ry mamaly hoe aa tsy maintsy manota fa tsy possible mihitsy izany. Nareo no te hiaraka amin'ilay Andriamanitra tsy izy nareo any dia ny fahamarinan'ilay Andriamanitra kosa no potipotehinareo. Iza no mampanao anao an'izany kosany ianao? Hum. Ndao ary. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo. Koa raha hoy isika hoe tsy manana ota isika dia mamita-tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Izay aloha izany ilay hoe raha misy olona mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua anao an, dia mpanota ianao an, ka raha ianao raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua no miteny hoe izaho tompoko tsy mpanota intsony dia mpandainga ary mpamita-tena. Izay no mahatonga an'izay niaraka tamin'i Jesosy, Jesosy, Jesoa rehetrarehetra na Jesoa, tsy haiko moa filazanareo azy, Jésus Jesus, niteny daholo nareo hoe mpanota satria tsy mbola tonga ao tao amin'ilay izy nareo. Dia tsy maintsy miteny mpanota nareo. Porofo mitohaka amin'ny tendanareo fa tsy mbola tonga ao amin'ilay tena ilay zanaky ny avo nareo fa mpisoloky io miaraka aminareo io. Sady mpandainga ny mpisoloky, tsy nihantona teo amin'ny hazo fijaliana izany akory io na ny kely ara, tsy nanitsaka tety akory ny ara ny tongotra io. Tohizantsika amin'izay ny andininy fahasivy. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika, mila miaiky ny fahotanao ianao izany ny dikan'izay, dia mahatoky sy marina Izy ka mamela ny fahotantsika. Tena ta dia mamela Izy raha miaiky isika, ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetrarehetra. Afaka daholo ny tsy fahamarinanao rehetrarehetra. Hatrany amin'ny fieritreretana ratsy voadio daholo mihitsy. Tsy mety manana saina ratsy mihitsy. Fa tsara foana ny fisainany, tsy mety mandeha mankany amin'ny zavatra ratsy mihitsy izy. Fa ho an'i Yehosua daholo ny zavatra rehetra. Izay ny fiainany. Ny fiainany dia ho an'i Yehosua, velona ho an'i Yehosua, miara-mipetraka amin'i Yehosua, miaina ho an'i Yehosua. Yahosua ny anton'ny fivelomany. Zay ny olona tena tafaraka amin'i Yehosua zay, madio tanteraka. Hatrany amin'ny fieritreretana madio mihitsy. Tohizantsika ary ilay teny. Koa maninona ary eto misy miteny hoe raha misy miteny hoe tsy manana ota isika dia mampandainga azy. Ka raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua hoa ianao no miteny hoe mpano hoe izaho tsy mpanota dia mpandainga ianao. Any amin'i Jesosy tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana izany. Ao amin'i Jesoa tsy misy an'izany afaka amin'ny fahotana izany. Izay no dikan'izany. Dia hitohy amin'izay ary io teny eo amin'i Jaona voalohany toko voalohany io. Notohizan'i Jaona io ery amin'i Jaona voalohany toko fahatelo fa tsy najanony teo fa notohizany ery amin'ny toko fahatelo amin'izay. Izany hoe, nitohy io teny io fa tsy nijanona teo. Ao amin'ny andininy, ao amin'ny toko fahatelo dia ao amin'ny andininy fahefatra amin'izay no jerevantsika. Andininy fahefatra. Jaona voalohany toko fahatelo andininy fahefatra. Izay rehetra manota no mandika ny lalàna, fa ny ota ny fandikana lalàna. Izany hoe, ny olona izany rehefa nandika an'izay teny Yehosua izay hoe aza manota intsony an! Ka ianao milaza fa mpanota dia efa nanota ianao izany ny dikan'izay aloha. Fa fanaporofoana fa efa nandika ny teny Yehosua ianao dia efa mpanota ianao izay. Izay mahatonga ny vavan'olona tsy afaka amin'ny fahotana. Andininy fahadimy. Fantatrareo anefany fa izy no naseho hanaisotra ny ota. Io ara le teny. Nanaisotra ny ota ary izy an. Ary tsy mba misy ota mihitsy ao aminy. Izany hoe rehefa ny olona izany no tonga ao aminy dia tsy misy ota mihitsy ny eo aminy. Dia tohizo amin'izay ary ny andininy fahenina, Izay rehetra mitoetra ao aminy ara dia tsy manota. N'iza n'iza izany mitafaraka amin'i Yehosua dia tsy manota intsony. Izay no tena notenenin'i Jaona izay. Ary taorianan'ny fananarana tarika hatramin'i Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo dia nitsindriny amin'izay ny teniny fa rehefa tonga ato amin'i Yehosua kosa nareo an, dia tsy manota intsony. Ary izany hoe, raha mbola tsy tonga ao amin'i Yehosua nareo dia mpanota nareo. Rehefa tonga ato amin'i Yehosua kosa nareo an, tsy mpanota intsony. Izany no mampiseho miharihary mihitsy fa mpamitaka sy mpandainga iny Jesosy iny. Iny Jesoa iny. Mandainga io. Adalanao izay te hiaraka amin'izany Andriamanitra mampandainga, sady mampandainga an'ilay Andriamanitra marina ary misoloky ny asany ary nandefa anareo any amin'ny helo. Adalana ianao raha mbola hiaraka amin'izany ianao. Safidinao moa iny ko. Raha tsy enga amin'ny hoe miaramilan'ny devoly tokoa ianao dia hanaiky an'izany famonoana anao izany fa raha olombelona normal maheno an'i Elia miteny an, tonga saina daholo ary tsisy manaiky fitahana intsony. Satria omeko anareo ny fanaporofoana. Io anie izy io e. Tohiantsika eo amin'ny andininy fahenina. Izay rehetra mitoetra ao aminy dia tsy manota. N'iza n'iza izany mitoetra ao amin'io Yehosua io dia tsy manota intsony izy. Fa izay rehetra manota hozy izy ao ny tenin'i Jaona amin'izay an, dia sady tsy nahita an'Azy ary tsy mahalala an'Azy. Tsy nahita an'io Zanak'Andriamanitra marina io nareo. Midika izany fa i Jesosy dia tsy Zanak'Andriamanitra. Jesoa dia tsy Zanak'Andriamanitra marina. Tsy Izy io. Mpisoloky ary mpamitaka satria nampanota anareo foana hatramin'izay. 2000 taona nareo nipetraka tao anatin'ny fahotana. Tsy afaka anareo izany ny dikan'izay. Mbola hiteny ihany ve nareo fa marina ny lalan-kalehanao? Tohizantsika ihany ny tenin'i Jaona satria Jaona ihany no nampangy anareo dia aleo i Jaona koa ny hanamafy ny teniny. Jaona voalohany ihany toko fahatelo andininy fahavalo. Ndao arany. Andininy fahasivy avy hatrany moa no vakintsika e. Aleo ny andininy fahavalo aloha, tenentsika ny tenin'ny apostoly Jaona. Izay manota dia avy amin'ny devoly, satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Io izy io. N'iza n'iza izany manota dia avy any amin'ny devoly izay, satria efa tonga Yehosua manala ny fahotana. Izay manota amin'izay hoy Yehosua amin'izao dia avy any amin'ny devoly izy. Ianao izany rehefa mpanota dia avy any amin'ny devoly ianao. Mpitondra fivavahana ianao. Milaza ianao izany fa mpanota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Andriamanitry ny tompon'ny olona ianao. Milaza ianao fa mpanota ny olona ary amporisihinao ny ota ny olona. Avy any amin'ny devoly ianao. Izany hoe olona nirahana devoly ankehitriny izany io miaraka aminao io. Mba mieritrereta. Mbola tsy tonga saina amin'io teny mandio ihany ianao. Asakasaka anao aloha fa zay le fandaharana androany, fanavotana ity. Ny hendry mahita loza ka miery, ny adala mandroso ka voa. Ndao raha vakintsika indray ny teniny, andininy fahasivy. Ity le nitenenin'ny apostoly Jaona ihany, ho valin'ilay Jaona voalohany toko voalohany andininy fahavalo sy ny fahafolo. Hoe ny olona hoy izy, Jaona rehefa tonga ato amin'i Yehosua tsy mety manota intsony, ilay tena zanak'Andriamanitra tena marina. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota. Matoa ianao izany mbola manota dia tsy naterak'io Andriamanitra io ianao fa naterak'i Jesosy, Jesoa, dia io ianao mpanota io. Mbola tsy naterak'ilay zanak'Andriamanitra tena izy ianao fa ny niteraka anao dia ilay mpisoloky no niteraka anao. Ilay mpamitaka no niteraka anao. Fa ilay Andriamanitra tena marina, tena manizingizina mihitsy, hatrany amin'i Jaona apostoly, tsy nivadika tamin'ny tenin'i Yehosua izy, fa notazominy ny tenin'i Yehosua hoe, Izay rehetra naterak'io Andriamanitra io dia tsy manota. Satria maninona hozy izy? Satria ny voany mitoetra ao anatiny ka tsy mahay manota izy. Tena nitsindriana fanindroany, tsy mahay manota izy. Fa maninona hoy ny? Satria naterak'Andriamanitra. Iza anie izany naterak'io Andriamanitra io dia tsy manota intsony fa izay nateraky ny devoly io manota foana ary miteny hoe tsy maintsy manota sy ny karazany. Devoly ny rainy. Soratra masina daholo miteny an'io a. Tsy misy nidiran'i Elia mihitsy izany na kely ary fa samy soratra masina jerevantsika ary ni-confirmer-n'i Elia mihitsy ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra marina ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana hoe aza manota intsony. Izay no tena noteneniny ao anatin'ny baibolinareo izany teny izany. Ao anatin'ny baibolinareo izany teny izany fa tsy izaho no namorona. Andana vakio efa nomeko tary vao nanomboka ny fandaharana. Ao anaty baibolinareo ilay izy. Ary rehefa avy eo dia nitsindrin'ny apostoly amin'izay izany teny rehetra izany. Mbola nampiany, ao amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy, mbola nampiany teny akaiky indray, andininy fahavalo ambin'ny folo. Jaona voalohany cinq dix-huit, ity indray ange ny teny manaraka e. Jaona voalohany cinq dix-huit, mbola nitsindrin'i Jaona daholo ny teniny. Noho izany, tsy i Jaona akory no mankany amin'ny helo sanatria izany, fa ianareo no mankany amin'ny helo izay nanendrikendrika an'i Jaona. Nanendrikendrika ny apostoly Jaona salary Saola, salary Iohanana. Ianareo izay nanendrikendrika an'azy mitsipy mankany amin'ny helo, fa tsy izy, satria izy tena niteny mahitsy mihitsiny. Ity indray ny fanaporofoana manaraka. Mbola i Jaona ihany no niteny an'ity. Fantatsika fa izay rehetra naterak'Andriamanitra dia tsy manota, fa izay naterak'Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasika azy akory ilay ratsy. Tsy azon'ny devoly kasihina mihitsy ny olona miaraka amin'io Andriamanitra marina io, izay naterak'io Andriamanitra io. Matoa izany ianao mbola mpanota, nateraka devoly ianao. Izay miaraka aminao izany mpiara-miasa amin'ny devoly ny dikan'izay. Izay ilay fampianarana numéro dix-huit sy dix-neuf. Hoe mpiara-miasa amin'ny devoly ange io Jesosy Jesoa-nao, Jésus Jesus-nao io ry Amerikana e! Ry Frantsay, ry Anglisy, avy any aminareo io fampianarana io. Nareo no nitondra an'io niditra nankety. Atodika ery mankany aminareo mihitsy izao ny teny. Ahoana io teny io? Nampianarinareo daholo izao tontolo izao lasa mpanota. Ahoana? Pozinareo ny olona. Zao le Jesosinareo zao. Vao tsy tonga saina ihany. Vonoinareo daholo ny olona teto ambonin'ity tany ity. Matinareo hatrany amin'ny Malagasy rehetra rehetra. Nampidirinareo zava-doza ny teto amin'ny tanin'ny Malagasy, tany amin'ny tanin'ny Frantsay, tany amin'ny tanin'ny Anglisy, izy tompony ihany moa izany. Andriamanitra tsy izy natsofoky ny tena humm. Mampalahelo be le sary misy. Avelantsika any izany rehetra izany fa ny hendry hoa mahita loza ka miery ny adala mandroso ka voa e! Tohiantsika amin'izay ny teny ary ity ny entiko hamaranana anazy a! Dia afaka miditra doly amin'izay tsika amin'ny message satria efa 37 minutes izay ny resako a! Dia afaka miditra doly amin'izay nareo. Araka ny bokin'ny aiza moa izy iny Hebreo a! Toko fahafolo, andininy fahenina amby 20, Ho an'ireo izay milaza fa mpanota, na hoe mifona dia mivavaka dia mifona dia manao manao ratsy dia mivavaka dia manao ratsy dia mifona moa e! Manao ratsy dia mifona dia manao ratsy dia mifona. Ity ny tenin'Andriamanitra nomena anareo. Ho an'ilay olona manao an'izany hadalana minia manota izany. Izany no nampianarin'i Jesoa, Jesoa anareo. Jesosy Jesoa dia jereo zava-doza amina tambo tena fanohitra amin'ny soratra masina mihitsy nge ny tena izy e! Jereo tena devoly no nampianatra anareo an'ity resaka hoe tsy maintsy manota ity, nareo no tsy afaka dia ilay Andriamanitra marina no endrikendrehanareo, ny tenin-demoly no tazominareo, izay koa mne no tena point tena point ambony indrindra ato amin'ity fiarahamin'Andriamanitra ity satria Andriamanitra io tsy mihaino ny mpanota ka le manafaka anareo amin'ny fahotana mihitsy no tsy ekeny hatramin'ny farany mihitsy e! tsy eken'ireo devoly ireo. Ary izany no fampianarana nalefan'i Jesosy, Jesoa aminareo, Jésus Jesus, hoe aza atao afaka amin'ny fahotana mihitsy iny fa io no tena sakafon'ny zareo io. Satria raha vao afaka amin'ny fahotana, tafaraka amin'io Andriamanitra io avy hatrany. Ataony tsy afaka ao mihitsy ny nareo. Satria sady mpandainga, ny mpangalatra, ny mpisoloky, ny mpiteny ratsy, ny mpanao teny vetaveta, tsy haiko intsony izay ataonareo rehetra rehetra any e. Izany no faharatsianareo. Andininy fahenina amby 20 Hebreo toko fahafolo, Hébreux dix 26. Fa raha minia manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina, minia manota. Ny atao hoe minia manota dia mifona androany dia mamerina rahampitso, mifona indray rahafakampitso, mamerina ny ambadika an'izay, mifona amin'ny sabotsy, mamerina alatsinainy, mifona amin'ny lahady, mamerina amin'ny zoma. Izany ny atao hoe minia manota raha tsy hainareo. Dia cercle vicieux miverina eo foana io. Ianao mihitsy izany voateny izany. Ianao izay mijery sy mihaino anah io. Ary le tena tsy te hihaino, kanefa tsy maintsy mihaino ianao fa hamono anao ity teny ity anie. Ity ity teny ity no mamono anao sy mamely anao na manavotra anao. Rehefa arahanao ny teny marina an'i Yehosua ilay zanak'Andriamanitra marina hoe za tsy hanota intsony dia hanatona aty amin'i Elia anao fa tena ho afaka ianao rehefa mankaty. Dia avotra ianao izay. Tsy mamono anao ity teny ity. Fa rehefa tsy raharaha kosa ianao ary tsy vakianao aloha ity dia izao teny henonao izao na ho tapenanao aza ny sofinao na hisitrika anaty lava-bato ary ianao tsy te hiaina alefanao anatin'ny tany ny lohanao ohatran'ny autruche, mamono anao foana ity teny ity. Tsy afaka eo mihitsy ianao n'inon'inona ho ataonao. Teny marina ange ity e. Ao anatin'ny baibolinareo ange ity e. Ndao arany. Raha minia manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony, tsy misy fanatitra ho anao intsony. Indray mandeha ihany izany ianao mahazo an'io famindrampo io. Dia ny aorianan'izay tenin'ny famindrampo izay ohatra nataon'i Yehosua hoe, za tsy manameloka intsony, na hoe natao batisa tao amin'i Yehosua anao dia afaka, izay ilay tena izy izay. Dia hoy izy amin'izay ilay zanak'Andriamanitra marina hoe, tsy misy fanatitra noho ny ota intsony, fa fiandrasana mahatahotra, ao andininy faha 27. Amin'ny fitsarana, ho tsaraina ianao izany, ary fahatezerana mirehitra izay handany ny fahavalo rehetra kosa. Lasa nivadika fahavalo ianao. Ny olona minia manota sy mpanota izany dia fahavalon'io Andriamanitra marina io, ary miomàna ianao amin'ny fandorana anao, ary miomàna ny any amin'ny fitsarana izay mielezana anao. Izay aloha eny aza mba maty ianao e! Ho hitantsika eo ny tohiny. Nefa ny dia izao mbola velona izao dia efa mandeha ny famaliana. Tsy misy an'izany miala mora izany intsony izao e! Tadidio izany. Andron'ny famaliana izao. Efa tapitra teo ny andron'ny fanginana. Andron'ny famaliana izao. Izay rehetra nanao an'io Andriamanitra marina sy nanambany sy nanao ratsy amin'io Andriamanitra marina io izany. Nanao tsinontsinona ny teniny sy nanambany ny tenin'i Elia rehetra rehetra. Tsy misy afa-maina izany intsony izao. Ianao tsinontsinona ny teniny sy ny asany rehetra rehetra, aza mba manantena an'izany hoe miala maina izany. Nanao kasiparana ny teniny. Izy milaza fa afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy. Ianao ry manery tsy hoe tsy maninona. Tsisy an'izany fa amin'ny maha olombelona anao mi-comprendre anao izy. Taiza nisy Andriamanitra ni-comprendre anao? Raha ni-comprendre izy tsy nalefa ny safo-drano. Raha ni-comprendre izy tsy nalefa ny dao izao karazana aretina izao. Raha ni-comprendre izy tsy nataony maty ianao. Ary raha ni-comprendre izy tsy natsipiny amin'ny helo ny olona. Ary raha ni-comprendre izy tokony tsy nandevoziny ny zanak'Israely fa nandevoziny hatramin'ny mandrakizao mbola mijaly foana na niverina ao amin'ny tany aza mbola fahoriana foana. Tsy mi-comprendre anao izany io Andriamanitra io fa asory anatin'ilay atidohanao izany. Tsisy Andriamanitra mi-comprendre anao izany. Te any ny fantany, aza manota intsony. Izay ny teneniny dia tazomy rehefa te ho any aminy. Izy koa ange ny tompon'io lanitra io lanitra io e! Ka tsy ianao no hitsotsotso makany. Efa niteny izy fa masina ny Andriamanitrareo ary izay hiaraka amiko tsy maintsy masina tahaka ahy. Izay ny dikan'ilay hoe Matio 5, 48. Matio 5, 48, Aoka ho tanteraka ianareo. Izay aleo izay ny hamaranantsika azy tanteraka e! Matio an, dia afaka miditra amin'izay nareo amin'ny message-nareo an. Mba ahafahan'ny besinimaro tafiditra daholo an, dia hamaliako anazy. Matio 5, 48, Koa amin'izany, aoka ho tanteraka ianareo an, toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any an-danitra. Ianao izany dia efa nomen'i Yehosua baiko hoe, rehefa te ho any amin'ny lanitry ny lanitra ianao an, aoka ianao ho tanteraka. Atao anie ny sitraponao, atete an-tany tahaka ny any an-danitra any amin'ny lanitry ny lanitra ambony any izany. Manomboka eto ianao izany dia tsy maintsy tanteraka. Dikan'ny tanteraka ao amin'ny teny anglisy dia hoe perfect. Ary hoy ny teny frantsay hoe parfait. Ianao izany mila parfait, perfect, tanteraka hozy ny tenin'Andriamanitra rehefa te ho any amin'io Andriamanitra marina io. Fa ny olona izay tsy parfait tsy mahazo miditra mankany izany. Hozy ny hoe ianao izany parfait, parfait mihitsiny, madio izany ny eritreritranao, voalazanao, madio be mihitsy ny eritreritra ary tena ho any Yehosua irery ny zavatra rehetra momba an'izany Elia izany. Donc vakintsika ilay teny izay hoe madio hatrany amin'ny eritreritra, any amin'ny bokin'ny Hebreo any angambany izy e. Jerentsika Hebreo a. Tsy hoe mainka fa ny ran'i Yehosua izay manadio. Hein? Iza moa izany manadio ny eritreritra? Vakintsika manomboka amin'ny andininy faha 11 izany dia hatrany amin'ny andininy faha firy izany ity? Enina, 16, 16, 17. Aleo vakintsika manomboka amin'ny andininy faha 11. Hebreo 9 dia manomboka andininy faha 11. Fa Yehosua kosa, Hebreo 9 hoa manomboka amin'ny 11 ka hatramin'ny 17 eo na 18 angamba no vakintsika eo daholo. Fa Yehosua kosa rehefa tonga ho mpisorona be ny amin'ny zatra tsara ho avy dia namaky teo amin'ny tabernakely lehibe lavitra sady tsara lavitra izay tsy nataon-tanana, izany hoe tsy mba isan'izao zavatra rehetra izao. Ka tsy mba nitondra ran'osy lahy izy na ran-janak'omby fa ny ran'ny tenany dia niditra indray mandeha ho any amin'izay fitoerana masina ka nahazo fanavotana mandrakizay. Azafady indrindra. Fa raha ny ran'osy lahy sy ny ran'omby lahy ary ny lavenom-batotr'omby vavy avy afafy amin'izay voaloto no mahamasina hatrany amin'ny fanadiovana ny nofo, Mainka fa ny ran'i Yehosua, izay nanatitra ny tenany tsy manan-tsinoan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Fanahy mandrakizay, no hahadio ny fieritreretanareo ho afaka amin'ny asa maty mba hanompoanareo an'Andriamanitra velona. Tsy tonga tany amin'ny 15 tsika fa teo amin'ny 14 dia hitantsika ilay izy izany, io izy io. Izany hoe madio hatrany amin'ny eritreritra rehefa tonga amin'i Yehosua. Tsy misy maloto izany intsony eo aminazy. Afaka daholo ny zava-drehetra. Izany ilay tena Andriamanitra tena marina izany. Izay ilay tena nihantona teo amin'ny hazo fijaliana. Izay ilay tena nandatsaka ny rany. Izay ilay tena Zanak'Andriamanitra marina indrindra. Izay ilay niteny hoe aza manota intsony. Ny anarany Yahoshuah no anarany. Izao torian'i Elia izao. Tsy azo ovaina koa izay anarana izay satria tsy misy anarana hafa nomena ny olona ambany lanitra azahoana famonjena. Ka rehefa Yahoshuah ny anarany, tsy azo ovana zavatra hafa intsony izay. Ary Yahoshuah irery no nahavita nafaka ny fahotana, tsy azonao ovaina zavatra hafa na atao amin'ny zava, ovaina atao parallèle amin'ny zavatra hafa. Devoly no manao an'izany, mbola devoly koa manao an'izay. Io nareo tsisy afaka amin'ny fahotana io. Fa izay nanatona an'i Yahoshuah rehetra tamin'ny alalan'i Elia ankehitriny, afaka amin'ny fahotana daholo ary tena madio be daholo tsisy tsiny intsony. Anjaranao sisa mandray fanapahan-kevitra. Za miteny, aza miaraka amin'i Jesosy, Jesosy intsony, mialà tao. Rehefa te hitsipy any amin'ny helo, mipetraha ao. Efa miteny aho, ho any amin'ny helo ianao fa tsisy solution izany e. Ary ianao tsy hahavita hanova palitao fotsiny eo ry Jesosy a. Tsy misy Jesosy afaka manova ny palitao an'izany fa 2000 taona ange ianao no namono olona izay e. Aiza intsony aho no vita madika tampoka fotsiny hoe tsika kosa fa tsy tsy manota. Tsy afaka manao an'izany nareo satria maninona? Ilay devoly lehibe nareo mihitsy nge no mihinan-kanina amin'io fahotana io e! Ka ahoana moa nareo no averiny ho afaka amin'ny fahotana? Tsy afaka ho izany mihitsy nareo izay miaraka amin'i Jesosy, moa i Jesosy koa tsy afaka amin'izany. Samy voa daholo nareo. Fahendrena, andao hanatona an'i Yehoshuah. Hiaraka amin'ilay Andriamanitr'i Abrahama izay antsoina amin'ny anarany hoe Iahvah, Iaiavah. Andao hiaraka aminy. Andao hiaraka amin'i Yehoshuah. Ary andao hiaraka amin'i Elia izao hitanareo maso izao. Mpanavotra izany Elia izany. Mpamonjy izany. Ary tsy manaiky ny faharatsiana hatramin'ny farany. Tsy manaiky an'io Andriamanitra tsy izy io izany mihitsy. Tonga ny andro handravana an'ireny, ary tena mandrava i Elia izao. Izay koa ny asany atao hoe Elia. Mandrava ny Andriamanitra tsy izy. Farany aloha izany ny teniko eo fa any amin'ny fanazavana amin'ny fanontena amin'izay tsika no miresaka izany dia afaka mihitsy tsika izany amin'ny fanontaniana izany tsika rehefa misy fanontaniana ato a, araka ilay numéro teo moa izany a, 032 86 663 98 afaka miditra ao daholo izany tsika izany izay nefa fanontaniana. Fanontaniana voalohany izany. Miarahaba tompoko. Avakiko araka ny tena misy a! Ny Matio cinq 21 sy ny 22 dia maneho fa na dia ny fahatezerana amin'ny rahalahy aza dia dia mitovy amin'ny famonoana olona, fahotana. Ka ny fanontaniana dia ny hoe, vitan'ny olombelona ve ny tsy ho tezitra amin'izay trangan-javatra tsy zakan'ny mahatezitra azy ka hanotany? Misaotra tompoko. Valinteny, diso ianao. Satria na Yahoshuah ra diso. Rehefa zavatra manohitra an'i Yahoshuah sy ny fahamarinana kosa anie tsy fahadisoana mihitsy ny mibedy na tezitra. Rehefa zahatra manohitra an'io fahamarinan'io Andriamanitra io. Fa raha zavatra hafa kosa no mahatezitezitra anao, raha zavatra manimba zavatra ohatran'ny hoe teraka famonoana olona kosa ny ataonao, ahoana moa ianao no tsy ho tezitra? Fa ny dikan'io Matio cinq io nge fa lasa opa le izy e! Samy hafa ny opa Sy ny fahatezerana amin'ny teny, tsy mitovy izany. Ndao ange vakintsika eo ilay Matio 5, 22 noteneninao io e. Matio 5, 22. Matio 5, 22. Hum. Tsy mbola 22 ity hitantsika ity fa lasa ato ato izy izany izao. Matio 5 22 hitantsika ery. Fa izao kosa milaza aminareo hoe, Izay rehetra tezitra amin'ny rahalahiny dia mendrika hohenoina amin'ny fitsarana, ary na zovy na zovy nanao amin'ny rahalahiny hoe olom-poana ianao dia mendrika hohenoina eny amin'ny Synedriona, ary na zovy nanao hoe foky ialahy dia mendrika ho ao amin'ny helo mirehitra. Io moa izany hoe fanehoana an'ilay hoe ny hatezeran'ny olona ka manao olom-poana na hoe manao foka ialahy dia tsy mety daholo ihany izay. Fa ny ary amin'ny voalohany ary kosa miteny hoe, ity moa izany efa fanaratsiana ihany koa, raha misy tezitra amin'ny rahalahiny dia mendrika helohina ny fitsarana. Nisy lolo kely nanidina teo. Raha misy, aona eto, andraso kely, raha misy tezitra amin'ny rahalahiny dia mendrika helohina ny fitsarana. Ianao moa izany tokony hampatezitra anao amin'ny rahalahinao tokoa ary. Za koa raha mametraka fanontaniana amin'izay rehetra miteny hoe tezitra amin'ny rahalahy, mba misy dikany matoa tezitra, Yahosoa ary hoa tezitra. Yahosoa ary impiry tezitra tamin'ny tamin'ny mpianatra, impiry niteny tamin'ny mpianatra hoe lasa mandeha rehefa tsy hiaraka amiko. Impiry nibedy ny fariseo. Impiry, ny fariseo moa dia tratra niteny mihitsy hoe fasana milalitra fotsy, bibilava taranak'iny menarana, olona tezitra ange izy e! Satria rehefa mpanao ratsy azo atao ny mitezitra aminazy. Fa raha ohatra ny hoe olona tsy manin tsy maninona anao ny rahalahinao nefa ny tezeranao kosa anie tsy mety izay. Ireo tezitra amin'ny rahalahiny dia mendrika ho helohina satria ianao tsisy antony tokony hitezeranao aminazy ao namonoa ny hitezeranao ho tezeranao izy. Fa raha motif hoe any amin'ny fanoherana an'Andriamanitra, fanoherana ny tenin'i Dada Yavah sy Yehosua io no mahatonga ny fahatezerana, mety be mihitsy. Tahaka an'i Yehosua zao an, nozoniny ilay aviavy. Satria tsy nisy voany teo aminy. Tany dia nozoniny. Tezitra ange izy ny dikan'izany matoa nozona e. Satria maninona? Raha tokony tonga eo Yehosua mahita anazy tsy mamokatra, tsy mety amin'i Yehosua izany. Satria natao hamokatra ny voankazo, rehefa tsy nanomokatra, nozoniny, maty ilay voankazo. Tsy afaka hiteny hoe ianao izany mendrika ho helohina satria nanozona an'ilay aviavy. Tsy azonao atao izany. Satria tsara ny tokony ho hita teo fa ratsy ny navoakany, mety ny fahatezerana. Dia izay no dikany hoe raha misy mitezitra amin'ny rahalahiny dia mendrika ho helohina, raha tsy misy antony tokony hitezeranao aminazy, meloka anao. Fa raha ohatra ka misy antony tsara hitezeranao aminazy, azo atao izany. Izay no nahatonga ny apostoly niteny hoe tezera fa aza manota. Tandremo izany mankany amin'ny fahotana ilay fahatezeranao. Fa aza atao tsara ny mitezitra. Fa mipetraka tsara hoe nanao ny tsy mety ity olona ity dia azo atao ny mitezitra. Fa tsy hoe tezitezitra fahatany amin'ny olona any ianao. Izany angamba izay fanazavana izay. Raha misy tsy mazava dia mbola afaka mametraka fanontaniana nareo fa humm. Fanontaniana faharoa, miarahaba ny ambassadeur an'i Yehosua. Inona kay tompoko no mahatonga an'ilay mpanara-dia an'i Jesosy nanaisotra ny boky Makabeo tao anatin'ny Baiboly? Satria ao mantsy misy manazava tsara ilay Antiochus Epiphane mifanojo amin'ny fankalazain'ny mpanara-dia an'i Jesosy ny nahaterahany. Dia ao amin'ny Baiboly koa milaza fa rain'ny sampy rehetra io, dikan'izay Jesosy ve zany no sefon'ny Allah sy Jehovah? Tsy Jesosy ny sefon'ny Allah sy Jehovah. Sady efa omeko valiny ianao fa Jesosy dia iraka iraka ana devoly hanapotika fotsiny ny fivavahana amin'ny alalan'ny Andriamanitr'i Abrahama. Potehina fotsiny izao ny olona tsy araka an'io Andriamanitra io. Planina ana devoly izany satria ito Jesosy io dia tena kinga be amin'ny fanodinana sain'ny olona amin'ny fivavahana amin'ny Andriamanitra tsy izy. Tena spécialité-ny io. Mamitaka izy amin'ny fahagagana izay eo am-pelatanany. Spécialité-ny io. Dia io hitanareo famitahana be ataony io, mody anaovany fahagagana kely ao dia mody sintominy ala ny anarana fotsiny ange no novainy dia efa dia nanaraka anazy daholo ny olona e. Fa jereo amin'izay izay nitenen'ilay tena Andriamanitra marina tsisy nataony na ny iray ara fa ny contre an'io mihitsiny aza no nataony. Hitanareo tsara ilay teo. Eo ary averintsika amin'izay ilay teny hoe maninona aiza misy teo? Inona kay Tompo no nahatonga ny mpanara-dia an'i Jesosy nanaisotra ny boky Makabeo? Ny boky Makabeo indray ange ao anatin'ny baiboly katolika e! Ka manara-dia an'i Jesosy koa nefa ireny e! Satria Jesosy ihany Jesoa. Fa ny protestanta no nanaisotra an'ilay boky Makabeo satria izy tsy mety amin-dry zareo izany ilay izy e! Fa boky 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 tahaka ny boky rehetra io. Ao ny tantaran'i Antiochus quatre Epiphane izay midika fa ny 25 décembre dia andro nahaterahany Antiochus quatre Epiphane izay ankalazain'io rangahy io foana isaky ny 25 du mois tamin'izany fotoana izany, izany mifanindry tsara amin'ny décembre ilay izy. Dia misy ny alahadin'ny Epiphanie rehefa avy eo, rehefa tapitra ny taom-baovao dia misy ny alahadin'ny Epiphanie. Ny anaran'ilay rangahy Antiochus quatre Epiphane. Hum. Hitanareo amin'izany hoe zavatra mahavariana ilay izy an. Hitondraintsika amin'ny fanontaniana fahatelo, miarahaba anao. Rehefa mino fotsiny fa Jesosy ilay Zanak'Andriamanitra dia ampy. Ampy izay. Satria na iza anarana iantsoana azy dia mety foana fa ny finoana hoe Zanak'Andriamanitra izy dia izay no zava-dehibe. Apetraka aminao ilay fanontaniana hoe, ataovy hoe devoly ary ny anarany, ataovy hoe satana ny anarany dia ho hitantsika ny tohiny eo. Mety aminao izay? Ataovy hoe ragidro ary ny anarany fa ragidro no atao hoe zanak'Andriamanitra. Mety aminao izay? Ataovy hoe saka ny anarany, hoe ity saka ity no atao hoe zanak'Andriamanitra. Mety aminao izay? Ho amena anao ny valinteny. Izany no atao hoe tenin-demony daholo izany. Ajanona amin'izay fa tsy mety intsony. Tsy azo atao mihitsy izany hoe rehefa mino fa Jesosy zanak'Andriamanitra ka tsy aloha ny zanak'Andriamanitra e! Zay aloha dia efa diso ianao. Tsisy Jesosy zanak'Andriamanitra zany. Mpisoloky iny. Ny zanak'Andriamanitra dia Yahushua. Satria i Jesosy izay niaraka tamina Jesoa tsisy afaka amin'ny fahotana na ray aza. Ka rehefa tsy afaka amin'ny fahotana dia tsy izy. Efa miteny Elia hoe tsy izy io. Fa rehefa ziriziro nareo ao an, ah zany hoe tsy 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 miditra lalina fotsiny hoe tatazo ny vokany rehefa avy eo. Fa misy vokany amin'izay io, io tsy miala, tsy misy zahatra mandeha ho azy intsony eto amin'ity planète terre nareo ity. Efa teneniko anie izay. Fa matoa izao fampianarana izao mandeha amin'izay ary tsy manaiky intsony e. Misy antony io. Tonga ny tompon'ilay teny ary tsy manaiky intsony ny tompon'ny teny, izay no dikan'izao sary izao e. Iza ilay tompon'ilay teny? Ilay Andriamanitr'i Abrahama no tompon'ilay teny. Yahyahavah no anarany, ary ny zanany dia Yahoshuah. Tsy ekeny intsony ny fanazimbazimbaina ny anarany sy ny voninahiny. Raha izy no tokony hankofona sy handoliana, ka i Jesosy no andeha handolianao fa tsy Yahoshuah sy Dada Yavah, dia miomàna ianao fa hamely anao amin'izay ny fahamarinana sy ny fahamasinana sy ny voninahiny. Omeko anao tsara ny valiny. Hamely anareo, hamely anao Ny fahamasinany sy ny voninahiny satria efa nampitandremana ianao fa niavonavona ary tsy niraharaha ianao na mpitondra fivavahana na firy miliara ny isanareo. Tsy mi-compte eo anatrehan'io Andriamanitr'i Abrahama io ny maha miliara anareo. Fa rehefa teritra tamin'ny zanak'Israely izy dia naripany dia nataony sesitany tany amin'ny tany rehetra rehetra. Avy eo ihany izy miteny hoe ao averiko ihany nareo saingy Ratsy ny fiafarany. Niverina tao amin'ny taniny ihany Israely, mbola tononony amin'ny teniny. Dikan'izay aza sangina io anarana io. Tsy ianareo akory ny andeha hamadibadika anaran'io Andriamanitra io aza. Mba mialà amin'izany toe-tsaina izany fa tsy mety izany e. Izay hoe raha efa mino ianao fa Jesosy ilay zanak'Andriamanitra ka tsisy an'izany. Efa miteny Elia aza mino an'izany fa tsy io ny zanak'Andriamanitra. Tsisy Jesosy zanak'Andriamanitra izany fa mpampanota anao io. Mpanipy olona any amin'ny helo izany Jesosy izany raha tsy ianareo. Iraka ny devoly izy hanipy anareo any amin'ny helo hamitaka anareo. Ny raha nihaino an'ilay tenin'Andriamanitra nazavaiko teo nareo an, dia mahafantatra tsara fa tena tsy izy kosany io. Iza moa milaza fa tsy mpanota ny tena marina mandrak'andro an? Dia mbola misy tohiny. Ny tianao ve izany samy manova ilay anaran'i Jesosy hoe Yahosoa daholo fotsiny dia vita? Non! Ny tiako voalohany dia izao, mialà amin'i Jesosy fa mpiara-miasa amin'ny devoly i. Tsy atao hoe ovaina Jesosy, ovaina i Yahosoa fotsiny ilay anarana, non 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 non, fitaka na demonia izany teninao izany. Fa ny ataonareo dia izao rehefa resy lahatra nareo, fantaro fa nanipy anareo any amin'ny helo iny Jesosy Jesoa iny, iny Jesus Jesus iny. Mpanipy anareo any amin'ny helo iny. Mialà amin'iny voalohany indrindra. Ary rehefa miala amin'iny, tapa-kevitra hiala amin'iny, manatona an'i Yehosua amin'izay nareo. Ary rehefa manatona an'i Yehosua, misy dingana arahana fa tsy alefalefa fahatany koa io. Mila manatona an'i Elia nareo ary manao batisa vao mety io. Izay ny lalàna mantsy hoe ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Rehefa avy nampianarina ireo dia atao batisa. Ka Elia no nampianatra anareo. Elia mazava ho azy izy no manao batisa anareo. Lalàna ange izany e! Ndao ange vakintsika izay lalàna izay. Matio 28. Tsy maintsy arahanao ny lalàna fa tsy haiko ny ovaovaina fahatany fotsiny hoe ny tianao ve zany dia manova an'io? Manaraka lalàna mba ho tonga lasa tsy manota intsony satria tsy afaka mandray ny Fanahy Masina ilay mahatonga anao tsy hanota intsony ianao raha tsy manaraka ny lalànan'io Andriamanitra io miaraka amin'i Yehosua sy Dada Malaiayavah anao Manatona aty amin'ny fanjakana masina misy an'i Elia ianao, dia rehefa resy lahatra ianao manao an'izany dingana izany, dia tsy maintsy mandeha amin'ilay batisa amin'izay ianao, izay vao avotra. Rehefa tsy mandeha amin'izay, tsisy niniana azonao raisina intsony e. Matio 28, 19, Koa mandehana ianareo, dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Dia io zao aho nandeha dia manao mpianatra anareo rehefa mampianatra anareo aho dia henonareo ilay izy an, dia manapa-kevitra amin'izay nareo. Dia hoe ahoana? Dia manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Ary ampianaro izy hitandrina izay rehetra nandidiako anareo. Izay no voalazan'ny lalàna. 19 sy ny 20. Ka rehefa resy lahatra izany ianao an, rehefa hoe mitady ny famonjena dia tsy maintsy mandeha amin'izay lalàna izay. Rehefa tianao ny ho afaka amin'ny fahotana ka tsy hanota intsony dia tsy maintsy mandeha amin'izay lalàna izay ianao fa lalàna izany tsy azo anampiana, tsy azo anesorina. Mazava angamba izay ho an'ny teninao an, ilay andininy ilay numéro trois teo. Numéro quatre, ianao milaza fa tsy azo ovaina ny teny nefa ianao ary manova fa Kristy no misoratra ao dia ovainao hoe ovainao dia aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Izaho tena mitsara ary tena mpitsara mihitsiny ary ity hitanareo ity, mpitsara anareo olombelona ary mpitsara ny fanahinareo. Lehiben'ny mpitsara ao amin'ny lanity ny lanitra. Mety aminao izany tsara tsy mety aminao izay, izay no marina. Ny aza mba azonay ianao eny amin'ny fitsarana. Ianao efa miteny. Jereo iza ny azonao, ianao ko. Ny fanahinao izao raha mahita an'izany Elia izany maniry be mihitsy mba ho eto any aminao izay Elia. Saingy ny miavonavona anao moa Zao avy antsika le teny. Ianao milaza fa tsy azo ovaina ny teny nefa ianao manova an'i Kristy. Tsy tiako miteny an'le Kristy tsy hoe kony hoe ratsy le teny. Fa efa naratsianareo le izy e. Ny dikan'le Kristy lasa niraikitra tamin'ny anarana hoe Jesosy niafarany ity lasa Jesosy Kristy. Dia simba daholo le anarana no nanaovanareo anazy. Dia aleon'i Elia nisafidy an'le tena teny gasy. Hoe Yahosoa ilay voahosotra. Tsy azonareo lotoina moko iny. Satria tena an'i Yahosoa sy ny Malagasy iny. Ity ny teny tena famonjena ho an'ny Malagasy. Yahosoa ilay voahosotra. Yahosoa nom propre tsy azo ovana. Fa ilay voahosotra kosa iny an, natokan'i Elia ho an'azy. Yahosoa ilay voahosotra. Izy ilay voahosotr'Andriamanitra ho tonga amin'izao tontolo izao hamonjy azy. Ka tsy tiako mile miantso an'ilay Kristy satria efa naratsianareo loatra niaraka tamin'ilay Jesosy ilay izy ka tsy mety aminay. Fa aleonay miantso an'le malagasy pur mihitsy ny hoe Yahoshua le vohosotra na hoe Yahoshua le élu raha any amin'ny français na hoe Yahoshua the chosen raha ho any anglais. Fa le Kristy mantsy efa lasa grika moa le Jesosy grika, Jesosy Kristy anarana grika be daholo izany dia tsy tianay miaraka amin'izy intsony. Elia no nifidy hoe ity antsoina fa aza miaraka amin'iny anarana iny fa notonin'ny olona loatra iny, simba loatra ilay anarana any an. Dia ataovy amin'izay hoe Yahoshua, ilay voahosotra. Ka ilay Kristy akory no tsy anarana nom propre fa diso ianao. Fa ny anarana nom propre dia Yahoshua, ary ny dikan'ny Kristy dia izay noteneniko teo izay hoe, amin'ny teny gasy izy hoe voahosotra, amin'ny teny anglisy chosen, ary amin'ny teny frantsay izy hoe élu. Ka hoe ilay Yahoshua izay voahosotra manko no tena dikan'io, dia izay no nahatonga ny olona nanao hoe Yahoshua Élu raha amin'ny français, Yahoshua chosen raha amin'ny anglais, araka izay tian'ny olona ametrahana azy any fa adjectif ilay Christ fa tsy anarana nom propre ka janao mieritreritra fa tsy anarana nom propre koa izany Christ izany. Io izany tsy nanova mihitsy ny Elia fa nametraka ny tena izy hoe Yahoshua ilay voahosotra. Izay no tena anarana izay. Ary io nge teny hebreo fa tsy teny tsy teny grika izany. Mbola diso koa ianao. Zany Christ zany ange teny teny grika zany e! Fa tsy teny hebreo e! Fa raha ohatra ka teny teny ianao ny teny teny hebreo dia Masia ange ny eo e! Yahoshua Masia. Fa saingy tsika malagasy dia zay an! Atao amin'ny teny gasy izy hoe ilay voahosotra. Zay. Aleo angamba mba hidiana kely le le trano fa tena rivotra be mifofofofa dia lasa mampidi-drivotra be le izy. Mangatsiaka be izany. Fanontaniana fahadimy, mazava tsara angamba izay. Ady hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Oay! Korintiana voalohany toko fahenina, andininy voalohany. Aleo vakintsika izay tenin'Andriamanitra izay. Mbola diso mihitsy ny ianao. Ka za koa anie ny asako mpitsara e. Tsy mpitsara ao Anosy akory an! Hum. Mpitsara anao rehefa maty ianao dia mpitsara anao izay hitanao izao. Mpitsara ny fanahinao izao hitanao izao. Teny lehibe ny mpitsara ny fanahinao izay hitanareo izao. Raha mba nahafantatra an'izao nareo dia tena lalàna tokony nataonareo fa saingy sady tsy nampahafantarinareo moa no sady tsy hainareo koa ilay izy dia fa ny aza mamaty fotsiny e. Mifanena aminay ianao. Korintiana voalohany toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Korintiana voalohany toko fahenina andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa. Misy aminareo va raha manana ady amin'ny namany? Sa andeha hotsarain'ny olona tsy marina fa tsy eo anatrehan'ny olona masina? Sa tsy fantatrareo ve fa ny olona masina dia hitsara an'izao tontolo izao? Mazava be io teny hoe ny olona masina, izany hoe ny olona tsy mpanota intsony dia manana fahefana hitsara an'izao tontolo izao, ka diso ilay teny hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Ianareo mpanota no tsy mahazo mitsara. Izay no dikan'iny tenin'i Yehosua iny hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Ny mpanota dia ho tsaraina mihitsy izy ka aza mitsaratsara ianao tsy ianao aza ratsy. Fa Yehosua tena afaka mitsara satria Yehosua ma, i Elia, Yehosua tsy mpanao ratsy. Elia tsy mpanao ratsy. Mahazo mitsara mihitsy ny Elia. Alazaiko anao fa lehiben'ny mpitsara izy. Hum. Aiza mamato hay. Raha niteny ireny maty tany am-pasana tany hoe tena marina ny tenin'io rangahy io, tonga saina ianao. Saingy izy tsy afaka miteny. Sa tsy fantatrareo fa ny olo-masina dia hitsara an'izao tontolo izao? Ka raha hitsara an'izao tontolo izao azy nareo, moa tsy mendrika hitsara izay zavatra madinika indrindra va ianareo? Andininy fahatelo, Tsy fantatrareo ve fa hitsara anjely aza isika? Mainka fa izay zavatra momba izao fiainana izao. Ny andininy fahatelo, Ny anjely aza mbola hotsaraina, ary fantaro fa lehibe ny anjely ity hitanao ity. Mbola lehibe lavitra izany Elia izany noho ny anjely. Ny anjely aza manaraka ny baikon'i Elia. Ataoko tsy tianao mihitsy ilay teniko hozy ianao, ih tsy te heno an'izany intsony aho. Aza miheno fa nga koa za miraharaha e. Tsisy anambatambazana anao mihitsy an. Ze te ho any amin'ny lanitry lanitra mihaino an'i Elia. Rehefa tsy haino ianao tsisy problème mihitsy an. Ny aza mba maty fotsiny. Zay atao hoe fa raha mba fantatrao ze nanjo an'ny maty rehetra rehetra tany. Zany no mahatonga anay mihaino hoe maty hono le olona dia nahita an'i Rajesosy ny hoe mitandrema didy folo. Aloavy hono ny ampahafolon-karena. Rediredina tena rediredina mpanota marina le izy. Zany na te rediredina adala daholo tena mora fitahana be mihitsy iny tena marina ry olombelona. Eo zany tena Andriamanitra dia miteny mihitsy ny hoe ny olona masina dia tsara an'izao tontolo izao hatrany amin'ny anjely aza ary afaka mitsara ny zandra-trana faran'izay madinika. Fa ny mpanota no tsy mahazo mitsara satria. Aza mba mitsara mba tsy ho tsaraina. Olona mpanota ange no resahana eo Satamo ireny ka tsy hainao e. Mpanota izy rehetra rehetra. Zay. Numéro cinq indray no vakintsika zany. Zay le numéro quatre zay an. Rehefa tsy afa-po amin'ny valinteny mahazo mandefa message fa tsika anie eto foana na hatramin'ny firy na hatramin'ny firy e. Za anie afaka matory ety raha ohatra ka te hatory ety fa tsy mila mihitsy izany. Ozy ho an'ny mba mateny ho an'ny sasany zany le izy e. Hum. Ny anay dia izao ihany, Jaona 3,16. Fa toy izao nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny Zanany Lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ary tadidio fa tsy misy mankany amin'Andriamanitra Ray raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy. Raha tsy any amin'ny alalan'ilay mpampanota izany dia tsy mankany amin'ny lanitra lanitra ianao. Dia omeko anao mihitsy ny valinteny fa raha Jesosy mihitsy mitsipy eny amin'ny helo voalohany. Ary tonga ny andro hitsarana anazy, Elia ty tonga ty. Efa fitsarana azy sady ange zao mandeha zao, fantany anie zao e. Fantatr'i Jesosy ange zao zatra mandeha zao e. Efa fantany fa efa mandeha ny fandravana sy ny fanapotehana an'zareo. Mandeha fa tsy hoe ho avy efa mandeha. Matoa Elia tena mahitsihitsy be amizay miteny hoe mivoaha tao ze te voavonjy a. Tena mialà teo fa miteny ihany izy eny hoe aza miala rehefa te ho fay dia mipetraha ao ihany tena izy e. Sady tena makasika an'Andriamanitra mihitsy anie izao zavatra izao. Ianareo moa izany no makasika anazy fa fa mba miteny hoe tsy mety anie hoa fa mba mipetraha tsara ihany e. Tadidio fa tsy misy makany amin'Andriamanitra irery raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy. Le olona mampanota zany no mitondra makany amin'Andriamanitra Ray nefany hoe aoka ho tanteraka ianareo. Le Jesosy anefa tsy mahatanteraka olona, mazava hoazy fa izy mihitsy tsy tanteraka anie ny dikan'izany e. Ary ny mpanota ny avy any amin'ny devoly, izy mampanota olona. Matoa izy mampanota olona, izy mihitsy ange zany ny mpanota ny dikan'izany e. Izy mihitsy tsy afaka. Ary avy any amin'ny devoly izay mpanota rehetra sy mampanota olona. Satria matoa ataony manota ny olona, izy mihitsy no tsy afaka amin'ny fahotana ny dikan'izany. Ary ny devoly no mpanota ny dikan'izay. Mpiara-miasa amin'ny devoly anie hoe i Jesosy no e! Avy any amin'ny devoly io. Naman-dry zareo mihitsy io ary ny raha namono anao. Ahoana moa lazainao fa izy no tsy misy afaka mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalan'i Jesosy? Teniteny foana anie ianao e! Mitovy amin'ny manompo an'io Andriamanitr'i Abrahama io ianao amin'izany sary izany e! Milaza izany ianao fa ilay mampanota olona no mitondra olona mankany amin'Andriamanitra, ny dikan'izany ve? Izany ange ny dikan'ny teninao io e! Ilay mpampanota olona no no ampidirina any amin'ny lanitry ny lanitra. Io no mampiditra olona any amin'ny lanitry ny lanitra. Ianao ange tsy miady aminà amin'izao teninao izao fa miady amin'io Andriamanitra io ange ianao amin'izao teny izao e! Ohatran'ny hoe manambany ny fahalehibiazan'io Andriamanitra Ray io ianao. Ianao izany no manery anazy tsy maintsy hiaraka amin'itony mampanota olona itony. Nefa izy milaza hoe za tsy mihaino ny mpanota. Ary ny mpanota dia sady tsy mahita an'Azy no tsy mahalala an'Azy. Io Jesosy io sady tsy mahita an'Andriamanitra io no tsy mahalala an'Azy. Sady tsy hitany sady tsy fantany. Ahoana moa izy no hitondra anao any amin'io Andriamanitra io ny dikan'izay? Io amin'io Andriamanitra Ray Andriamanitr'i Abrahama io. Izy mihitsy no mpanota sady lehiben'ny mpanota. Ahoana ny ahafahany mankany amin'Andriamanitra Ray aminao? Ka izy no lasa mitondra olona mankany amin'io Andriamanitra Ray io. Zany ange tena teniteny foana ataonao zany e! Aza ataonao zany tena fankasiahana. Ndana vakio ilay Jaona cinq 48 teo. Aoka ho tanteraka ianareo, tahaka ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any amin'ny lanitry ny lanitra. Koa Jesosy mihitsy, tsy Jesoa ary ity no mpampanota olona. Izy tsy tanteraka, Izy tsy mahatanteraka, Izy mpanota, izay miaraka aminy mpanota. Ahoana izy lazainao fa Izy no mitondra mankany amin'ny Ray? Zava-doza anie izany e! Mihantsy ady amin'io Andriamanitr'i Abrahama io ianao amin'izany hevitra ataonao izany e! Fa tsy tsy maninona aty aminà aty, izaho angaha maninona amin'izany? Hum. Ka hoy izy anao hoe, ny anay dia izao, Jaona 3,16, toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahy tokana mba izay rehetra mino Azy mba tsy ho very fa hanana fiainana mandrakizay. Raha nomena Izy dia lasa tsy mpanota ianao ny tena marina. Fa tsy atao pli vava ohatran'izay, iza koa no tsy omey pli vava an'io? Toy izao nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Condition, tsy mpanota intsony ianao. Apetraho izay condition izay, tsy mpanota intsony ianao. Izay ianao vao tsy very, fa raha mbola mpanota ianao an, tsy maintsy very ianao ary mankany amin'ny helo. Tadidio izay teniko izay. Hum. Ohatran'ny hoe Times Square izany fond d'écran ao afara izany e! Tsara kosa! Hum. Ohatran'ny hoe angaha anao tany amin'ny Times Square? Oh, hay tany izay. Gatsiaka be any. Numéro six indray tsika izao. Miarahaba tompoko. Tena mahaliana le fampianaranao. Atao hoe mahery be le fiteninao kanefa rehefa tena dinihina sy arahana dia marina le voalazanao. Ary tsara ny fahafahana amin'ny fahotana. Ary mba tena tiako sy iriko saingy ohatran'ny tsy mampino anah dia hoe ahoana ny haha possible hoe mbola olombelona eto an-tany kanefa dia ahavita tsy hanota na dia kely aza. Dia automatique ve le fahafahana amin'ny fahotana sa mbola ezahana? Misaotra tompoko. Sady automatique no misy fitiavana. Reo roa reo no miaraka. Hoy ianao hoe mahafinaritra be ilay teny fa sady ohatran'ny manirana ihany nefa ohatran'ny mahery be ny teninao. Tsy izaho mihitsy no manao teny mahery fa ny teny mihitsy no efa mahery. Ka ilay teny mahery mihitsy no lasa mampahery automatique an'i Elia miteny aminareo. Izay aloha ny valin'iny voalohany. Ny faharoa hoe afaka automatique ve? Rehefa manatona an'i Yehosua anao resy lahatra tamin'izao fampianarana izao ary miroso makany amin'ny batisa dia misoratra anarana aloha ny amin'izao tsika miteny izao an! Dia mandeha automatique ny fanafana anao amin'ny fahotana fa kosa tiavo ilay mpamonjy anao. Ny condition hidiranao lantilanitra mantsy dia mitia an'Azy. Ary rehefa mitia an'Azy ianao dia milatsaka aminao ho azy ny Fanahy Masina ilay hitari-dalana anao amin'ny marina. Fa io Fanahy Masina io no tena hiara-dalana aminao hatramin'ny farany fa tsy Elia. Ary io Fanahy Masina an'i Yehosua io, izay nirahan'i Yehosua tahaka Io no miaraka amin'ny olona izay mino an'i Yehosua. Ary rehefa tafaraka amin'ny olona izy ka natao batisa ilay olona dia mampianatra amin'izay izy, mananatra amin'izay izy, mandeha any aminao izy ary tena miara-miaina aminao izy. Izay ilay hoe izy no miteny ao anatinareo sady miresaka aminareo, mananatra anareo ary mitoetra ao anatinareo mihitsy izy. Izay ilay Fanahy Masina. Iny ilay manara-dia anareo dia io Fanahy Masina io. Noho ny amin'ny finoanao an'i Yehosua, amin'ny alalan'izao fampianarana izao, io Fanahy Masina io no mahatonga anao tsy manota intsony. Ary izany no misy ato amin'ity fanjakana masina ity. Toy izany hoe mandeha automatique ve? Automatique ny fidiran'ny Fanahy Masina aminao, izay hitarika anao. Fa ianao amin'izay no safidy eo. Mety ho taritin'ny Fanahy Masina ianao dia tsy manota intsony ianao. Tsy mety ho taritin'ny Fanahy Masina ianao dia mivoaka ianao ary lasa mivadika an'ity Yehosua. Izay fotsiny ny valiny omeko anao koa. Mahitsy be ny teny ary tsisy miolana intsony izao an. Safidinao amin'izay io izany. Ho tohizanao ny fiarahanao amin'i Yehosua fa nahafinaritra anao an. Tonga any amin'ny lantilanty ianao lasa tsy manota intsony. Noho ny amin'ny hadalanao sy ny tsy fantatro izay manjo anao any, ialanao Yehosua, ohatra ny fitiavana vola sy ny fitiavana vady, ny fitiavana harena. Dia izay hoe misaraka ianao sy Yehosua dia mankany amin'ny helo ianao amin'ny farany. Izay fotsiny dia vita. Tsy lavitra mihitsy ange ilay resaka e. Efa akaiky be izao ny valinteny ary am-pitiavana be. Tadidio fa am-pitiavana ny tenako anao izao an. Fa tsy hoe amin-katezerana. Non non non, tena am-pitiavana be. Fa ny herin'ny teny no mampahery an'i Elia izay miteny. Ity teny ity tsy azo hangina ity a, tsy azo tsy azo anaovana hoe ao ary ny fanaontsika ohatran'ny mopera tsika na pasitera aa tsisy an'izany. Tsy mety an'izany ity teny ity. Velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra tahaka ny sabatra roa lela, manindrona hatrany amin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka. Tsy mety malemilemy io tenin'i Yehosua io. Dia izay no nahatonga an'i Yehosua miteny hoe, Teny malefaka sady tsara lahatra no hamitana ny fony tsy ary saina. Ilay olona tsy ary saina no mahazo an'ilay teny hoe, Aoka isika hivavaka, ry havana rehetra, malala ao amin'ny Tompo. Ireny ilay hoe teny malefaka sady tsara lahatra ny hamitana an'ireny. Ndana vakio ny Romana 16 18. Ao amin'ny Romana 16 18 miteny an'izany. Ka tsy midika koa ny hoe hitabataba aminao, tsy izay ilay izy an, fa ny herin'ny teny no mandefa ny teny an, ary tsy azo atao kilalao ilay teny izany. Izay izany ny mikasika ny amin'iny an. Ka afaka ianao rehefa miaraka amin'i Yehosua, ary rehefa tianao be Yehosua ary vonona be ny hiara-mandeha aminy an, automatique ny fialana izany. Fantena fahafito. Salama tompoko. Azafady tompoko. Mba hanontany fa tsy mahafantatra. Ie, afaka manontany mihitsy n'iza n'iza ka. Tena lasa saina mihitsy maheno an'izao lazainao izao. Ny nampianarina anay mantsy tompoko dia hoe efa nandatsaka ny rany ilay zanak'Andriamanitra dia voavonjy izao tontolo izao. Ary rehefa maty hono dia mankany amin'ny afo fandiovana. Dia avy eo mankany an-danitra. Marina ve izany tompoko? Ary misy an'izany afo fandiovana izany ve? Misaotra tompoko. Tandemeko anao ny valin'izany, izany rediredin'adala daholo izany tena izy e! Olona adala mihitsy no miteny an'izany, mety ampiasaina devoly, famitahana fitaka daholo izany. Tsy mi-existe ao anatin'ny soratra masina nambaran'i Yehosua izany resaka izany. Ny nambaran'i Yehosua dia izao, aza manota intsony. Midika izany fa hoe tsisy miteny hoe mandalova ary amin'ny mandalova ary amin'ny afo fandiovana. Tsisy an'izany. Ary ny teny nenonareo teo dia hoe, Aza manao teny intsony, fa andrao hanjo anao ny ratsy noho ny teo. Ary mbola nomena anao ny teny hoe, Raha minia manota isika dia fiandrasana mahatahotra sy fahatezerana mirehitra izay handany ny fahavalo. Afo mirehitra avy any amin'i Dada Iavangy anie hamela anao e! Ho any amin'ny afobe ianao ny dikan'izany e! Ka mieritrereta daholo tsika ny teny iza e! Andao averiko amin'izay ilay teny fa tsy maintsy nandingana kely moa aho satria izao. Tsy maintsy variana daholo ny tsirairay avy. Tena tsy mahafantatra aho izy an, ary lasa saina mihitsy maheno an'izao lazainao izao. Zay mantsy tongo dia nampianarina an'izao, rehefa nandatsaka ny rano ilay zanak'Andriamanitra dia voavonjy izao tontolo izao. Voavonjy izao tontolo izao izay mino azy, ary ilay inoana dia Yahoshuah fa tsy Jesoa. Tena manindry mafy mihitsy ny Elia. Ny inoana dia Yahoshuah fa tsy Jesoa. Na i Jesosy. Satria i Jesosy, na i Jesoa, tsy nanafaka olona tamin'ny fahotana fa mpisoloky hoa iny. Mpanimba olona, mpamono olona nankany amin'ny helo. Amiliara izay matin'iny izay. Tsy eken'ny lanity lanitra intsony izany. Izay no mahatonga ny iraka tonga, tsy azo ekena intsony ny famonoana olona fa izay te ho vonoina vonoin-dry zareo any, raha sitraponao kosa moa zay ko. Fa izay maniry ny te ho vonjena, manatona an'i Yehosua. Amin'ny alalan'i Elia. Izao hitanareo izao. Dia voavonjy izao tontolo izao. Ary rehefa maty hono dia mankany amin'ny afo fandiovana. Fa nomeko teo tsy tsy mi-existe izany. Fa ny mpanao ratsy rehetra rehetra dia tany dia mankany amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara. Apokalypsy 21. Apokalypsy 21. Fa ny osa sy ny tsy mino, donga vakintsika indray izay teny izay. Ity ny lalana andehanan'ny mpanota ity. Apokalypsy, fa tsy misy an'izany afo fandiovana izany, izany zavatra tena, tena, ohatrany hoe tena mafy loatra ange izany tena, ohatrany hoe rediredin'adala. Tena adala kosa ilay olona e! Ny tenin'Andriamanitra ve miteny hoe aza manota intsony? Ahoana ianao mbola mametraka afo fandiovana ary? Foronin'ny sainao izany fa tsy mi-existe izany. Ny sasany mantsy mahita ilay teny hoe ampandalovina amin'ny afo ny asanao. Resaka asa no ampandalovina any fa tsy ny olona akoriny. Izany hoe zahana toetra izany ny asanao na maharitra na tsy maharitra. Izay asa nataon'ny olona anakaiky amin'ny ao amin'ny Yehosua. Sedraina izay nataonao hoe tena vonona ny ady ve ianao sa tsy vonona ny ady. Fa tsy akory hoe mandalo afo fandiovana ianao. Tena tsy izy mihitsy izany. Me ihany aloha fa satria dia tena misy olona mirediredy fahatany amin'ny tsy izy mihitsy e. Apokalypsy 21. Fa ny osa sy ny tsy mino, ny vetaveta sy ny mpamono olona, ny mpijangajanga sy ny mpanao ody ratsy, ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara. Izay no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, fa tsy misy hoe afo fandiovana. Ary ny tsindriany mihitsy ny fahafatesana faharoa mihitsy ary io. Mbola io izany miandry ny fanahinao io. Ny maty voalohany dia ilay vatanao. Io ilay andefasan'ny olona ferapara ianao. Dia andrasana faty ilay vatanao iny. Fa ny fahafatesana faharoa kosa anie ilay fanahinao no mitsipy mankany amin'ny farihy mirehitra afo. Izay no voalaza eo fa tsy misy idirany hoe afo fandiovana izany. Tsy misy an'izany eo. Ary lazain'ny soratra masina koa nefa dia ity, Korintiana voalohany toko fahenina. Andininy fahasivy, Fa ny olona tsy masina, olona tsy marina, tsy mahazo miditra any amin'ny lanitry ny lanitra. Ka mieritrereta daholo tsika rehetra rehetra, aza mety fitahana intsony. Korintiana voalohany toko fahenina andininy fahasivy, Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra? Aza mety ho fitahana ianareo. Fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy, ny mpaka vadin'olona, ny sodomita, ny mpangalatra, ny mpierina, ny mpimamo sy ny mpanao ratsy, mpanaratsy, ary ny mpanao an-keriny dia tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra izany. Mazava io tenin'Andriamanitra io, fa tsy afaka mandova ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy ny mpanao ratsy. N'inon'inona mpanao ratsy, ny mpanota ny dikan'izay. Tsy mahazo mankany amin'ny lanitry ny lanitra izany ianao. Noho izany tsy mi-existe mihitsy ny. Ny afo fandiovana tsy mi-existe. Zay zany ny valinteny omena antsika rehetra rehetra. Fitaka be vava izany. Laharana fahavalo. Misy miverin-dalana ve ao aminareo sa tsisy na dia iray dia raha misy dia inona ny antony? Misy miverin-dalana tahaka ny tamin'ny andron'i Yehosua? Nga moa tsy niverin-dalana daholo ny Jiosy tafaraka tamin'i Yehosua? 3000 ange niaraka taminy e! 12 sisa no tavela. Niverin-dalana sa tsy niverina izany? Niverina. Ary tena en milliers mihitsy no niverin-dalana. Tamin'ny andron'ny Apostoly, nisy niverin-dalana ve? Nisy niverin-dalana. Anisan'izany i Hymenio, Aleksandro ary Fileto. Niverin-dalana ireo, nanohitra ny tenin'i Yehosua. Nanohitra an'i Yehosua daholo. Misy miverin-dalana ve ao aminareo amin'i Yehosua ao? Miaraka, miara-dia amin'i Elia? Misy miverin-dalana. Rehefa nanohitra an'i Yehosua, tsy tia, tsy, tsy tiany ilay hoe afaka amin'ny fahotana, fa te hilomano amin'izao tontolo izao indray izy, hiverina amin'ny hadalany. Dia hoy Andriamanitra hoe, Ny kisoa vavy efa misasa no miverina misy potaka indray, ary ny alika no miverina tamin'ny nalohany. Noharin'i Yehosua ny alika sy ny kisoa ireny. Izy nanao an'izay an! Ary marina lisiko, ianao kosa ve efa afaka tamin'ny fahotana hiverina hiosona fahotana? Mitovy amin'ny alika ianao? Mitovy amin'ny kisoa ianao? Tsy izany nanohatra anareo amin'izany fa ny soratra masina no miteny an'izany. Andana vakio ny baibolinareo. Ao anie izany. Satria zavatra efa naloanao kosa ve no mbola hohaninao? Inona izany maha samihafa an'izany amin'ny alika tokoa? Kisoa efa avy nisasana miverina misy potaka indray. Inona tokoa no maha samihafa anao amin'ny kisoa? Fehiny aza miditra amin'izany fa misy izany ka safidin'ilay olona ny te handeha amin'izay dia an'azy izay. Fa rehefa tsy safidinao ny handeha amin'izany fa hitanao mihitsy ny hatsaran'i Yehosua. Aman'arivo ange ny olona mipetraka ato e! Mipetraka tsara ato amin'i Yehosua. Fa rehefa tsy tian'ny olona mankany amin'i Yehosua noho ny hadalany te hiaraka hiverina ho any amin'ny devoly izy, sitrapo izany. Te hanao contrat amin'ny devoly indray izy, sitrapo izany. Dia lasan'ny devoly izy. Mazava, mazava angamba izay. Laharana fahasivy indray. Miarahaba. Na diso na marina ilay anarana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao ny izy fa aleo hiandry ny fiverenany fa ny maso rehetra hahita azy dia rehefa miseho izy dia milaza ny anarany. Haha! Tany dia mehy be mihitsy ny aho maheno an'izany resaka izany. Iza milaza aminao fa rehefa tonga izy amin'izany fotoana izany dia hisy fotoana hibebahana? Misy fitenenana angaha hoe rehefa ho tonga izy ka hiverina dia hibe afaka mibebaka intsony ianao? Fandringanana no entin'izany zanak'Andriamanitra izany rehefa tonga izy. Izay aloha dia omeko anao izay. Tsy misy fafana fafana mibebaka. Fa matoa tonga izany Elia izany dia tonga hialoha lalana an'izany Yehosoa fa Yahosoa izany fa izany ny atao hoe Elia ary izay ny asan'i Elia izay. Mamerina ny fon'ny olona amin'i Dada Yavah mialoha ny hahatongavan'ilay fanapotehana farany. Tsy iza ilay napotika farany fa Yahosoa. Ka raha ho avy Yahosoa izay ambesanareo io, izay tsy fantatrareo ny anarany, dia ho avy hanapotika anareo izy fa tsisy fibebahana ho ataonareo izany intsony eo. Koa ialao rehefa tonga izy dia ho hita ny anarany sady izy tsy hiteny aminao. Fa ianao no iza no mbo hitenenany? Zao raha miteny aminao Elia tsy miraharaha ianao. Endasintsika amin'izay ilay teny. Na diso na marina ilay laharana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao ny izy. Mbola diso. Izany izao dia mbola tenin-demony indray izany izao. Hoe na diso na marina ilay laharana dia tsy hisy olona afaka hiteny hoe ity no izy. Hum. Vao avy nianatra ilay fampianarana isika teo. Izao no tenin'io Zanak'Andriamanitra io hoe aza manota intsony. Ary izay miara-dia aminy dia tsy hisy manota intsony. Ary tsy misy olombelona hiteny eto amin'ity planeta Terre ity hoe ratsy ilay tsy manota intsony. Ny devoly irery no tsy tia an'izany. Ary ity teny ity dia tenin-demony no tena izy. Olona ampiasain'ny demony no, devoly no miteny, tsy demony izany, devoly sy ny demony iray ihany, no miteny an'izany hoe na diso na marina ilay anarana dia tsy misy olombelona afaka hiteny hoe izao no izy na izao no izy. Tsy efa niteny ve Yehosua hoe izao ny ahafantaranareo ny voa? Ny hazo tsara dia mamoa voa tsara, ary ny hazo ratsy mamoa voa ratsy. Fa tsy niteny an'izany angaha Yehosua aminareo, ilay Zanak'Andriamanitra tena marina? Any amin'ny voany no ahafantarana fa tena izy io na tsy izy io. Ary inona izany voany izany? Tsy mahay manota intsony. Izay foana ny tenin'io Zanak'Andriamanitra io hoe aza manota intsony. Ka rehefa tonga amin'izany toerana aza manota intsony izany ianao an, tsy misy devoly mahay mipetraka amin'izany toerana izany. Fa ny mipetraka amin'izany toerana izany dia io Andriamanitra tompon'io teny io hoe aza manota intsony. Ka rehefa ny olona no tonga amin'izany toerana hoe aza manota intsony izany, Yahoshua izany resahana izany. Ary Yahoshua izao maniraka an'i Elia izao. Fa mbola tenin-demony daholo itony resaka itony hoe rehefa tonga izy dia hitantsika ny ataony. Iza milaza aminao fa raha tonga izy afaka mibebaka intsony ianao? Fandringana sy fanapotehana no ataony amin'izany fotoana izany ary fanipazana ny olona any amin'ny farihy mirehitra afo. Fa tsy hoe mbola hifampiresaka aminao sy hanao ny tsy misy nina ataony aminao izany io. Mbola fahadisoan-kevitra daholo izany rehetrarehetra izany. Noho izany, ny tenin'i Elia dia mahitsy tsara. Ny hazo, ny voany no ahafantarana ny hazo. Mani, ino? Mbola tsy avakintsika mihitsy ilay Matio an. Matio toko fahafolo, toko fahafiry, andraso hijevantsika kely. Matio an, toko fahafiry. Matio, ao amin'ny bokin'i Matio no jerevantsika aloha mikasika ny amin'izay an. Matio toko fahafito an, manomboka amin'ny andininy faha 15 an, ka hatrany amin'ny andininy faha 18. Matio cinq, sept, Matio sept, 15, dia ny toko 15 ka hatramin'ny 18. Matio sept, 15 ka hatramin'ny 18. Mitandrema ianareo, fandrao voafitaky ny mpaminany sandoka, izay mankao aminareo amin'ny fitafian'ondry, fa ao anatiny dia ambodia. Ambodia mitoha izy. Ny voany no ahafantaranareo azy. Eo amin'ilay voany. Ny ato amin'ny fiarahana amin'ilay Zanak'Andriamanitra marina izao dia ny voany hoe tsy mahay manota intsony. Noho ny amin'ilay teny hoe aza manota intsony. Ary io fahotana io no mampisaraka ny olona tamin'io Andriamanitr'i Abrahama io. Raha hiaraka amin'i Andriamanitr'i Abrahama ianao izany dia izao ny teny hoe aza manota intsony. Satria Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Isaia toko faha-59 andininy voalohany sy faharoa, Isaia 59 un deux, Indro ny tanany havia tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy ladilovana fa mahare. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Io Andriamanitr'i Abrahama io tsy mihaino ny mpanota n'oviana n'oviana. Izay izany ny valin'izay. Ka ny ahafantarana izany fa tena io Andriamanitra marina io no tafaraka aminao an, ny voany hoy izy ny jerevo. Ny voany no ahafantaranareo anazy. Ka inona ilay voany? Aza manota intsony. Ary inona ny asan'ilay Fanahy Masina? Ny tsy mampanota olona intsony. Ary izay ny fahamarinana izay. Ary tsy misy ankoatran'izay. Manoto voaloboka mitsiry va ny olona, na aviavy amin'ny songosongo? Dia toy izany, ny hazo tsara rehetra dia mamoa voa tsara, fa ny hazo ratsy rehetra dia mamoa voa ratsy. Ny hazo tsara tsy mety mamoa voa ratsy, ary ny hazo ratsy tsy mety mamoa voa tsara. Izay no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra. Tsy mety hifangaro io hazo io. Ka rehefa ny résultat hitanao tsy manota intsony, zay le tenin'ilay Andriamanitra Avo Indrindra zay, ilay Zanany, tsy iza fa Yahoshuah. Zay le fahamarinana. Hitanao izy zao, ny hazo nahafantaranao ny voany. Ka raha ianao mbola hiandry an'izany hoe aleo rehefa tonga izy ho hitantsika, devoly no miteny an'izay. Ny antony, raha tonga io Yahoshuah io amin'izany fotoana izany, io Andriamanitra marina io, handringana izy fa tsy akory ny hoe mbola misy fibebahana ho ataonao. Ny fibebahana ataonao dia Elia no manao an'izay. Mamerina ny fon'ny ray amin'ny zanany ary ny fon'ny zanany amin'ny rainy. Izao ataon'i Elia izao ange ilay izy e! Soa izaho miantsoantso anareo izao. Fa rehefa tonga izany Yehosoa izany, ndana vakio tsara ny teny, fa fandringanana no ataony. Fanapotehana ary tsisy resaka intsony, fanavahana ny ratsy sy ny tsara no ataony amin'izany fotoana izany. Ary hitondra ny ratsy ho any amin'ny faharihy mirehitra afo sy ny solifara handefa an'ireo any. Hitondra ny tsara kosa izy ho any amin'ny lantilanty misy an'azy. Izay no programme njy. Fa ianao sy ny tranonao raha mbola miandry an'izany resaka izany hoe rehefa tonga izy vao mahita an'izany, mbola fahadisoany ihany ary avonavona ny tsy fitiavanareo marina mahatonga anareo manao an'izany. Ndao indray tsika toy ny manaraka. Numéro neuf le teo an. Dia rehefa tonga izy milaza ny anarany, izy ary tsy hiresaka aminao fa izy ary ho atsipiny any amin'ny helo ary ianao sy any amin'ny farihy mirehitra afo. Hiresaka aminao amin'ny ahoana? Izao amin'izao fotoana izao ny fibebahana. Fa tsy rehefa tonga izy vao hieritreritra ny hibebaka ianao, izany ange ka tsy misy intsony. Numéro dix, manaja anao. 62 taona no nanompoako an'i Jesosy. Miaiky izaho fa manota. Ary manota za mandrakizao. Ary maniry ny ho afaka amin'ny fahotana mba hilamina ny fanahy rehefa any ankoatra. Ka ny tiako ho fantatra dia vao tonga ao am-piangonanareo ve izany aho dia afaka amin'ny fahotana ka rehefa mody any an-trano dia tsy manota intsony? Efa noteneniko aminao fa miankina amin'ny fitiavanao sy ny fa fanekenao an'izao teny marina izao. Fitiavana anao ange izao teny izao e! Rehefa raisinao fitiavanao dia tena afaka mihitsy ianao eo ny eo. Na dia mbola any an-tranonao aza ianao dia efa manafaka Yehosua. Rehefa amin'ny fonao ny fitiavana ny hoe te ho afaka za. Ny fonao mitia, ny fonao manaiky an'i Yehosua, za te ho afaka Yehosua, izay ihany ny andrasany. Dia tonga aminao ny famonjena, tahaka ny nanaovany an'i Zakaiosy. Zakaiosy maniry ny famonjena, niakatra eny ambony hazo izy mba hahita an'i Yehosua. Dia hoy Yehosua mantsy azy hoe, Anio no tonga aminao ny famonjena ry Zakaiosy. Ohatr'izany koa ny anao. Maniry koa anao ny hiaraka amin'i Yehosua. Te ho afaka amin'ny fahotana ianao. Anio dia anio ihany dia miseho aminao ny voninahiny, na dia any an-tranonao aza ianao. Fa rehefa ianao kosa moa izany ho an'izay manao toetra hafahafa, hoe mitsapatsapa fa tsy tena mahafantatra ny hatsaran'izany Andriamanitra manala ny fahotana izany fa hitsapatsapa, dia tsisy n'inona ho hitanao ianao indray ry. Ity zavatra efa ny anao zavatra hafa no tianao atongavana. Tsy mba le fitiavana nomeny anao no mba eritreretinao hoe tena mba tia nge izy matoa nidina nankety hamonjy anao e. Rehefa hafahafa ianao dia tsisy n'inona ho raisinao. Fa rehefa tena henonao izany teny izany ary mino fa tena marina izany ary te vonjena ianao, porofon'izany ireo olona aman'arivony be dia be ireo, dia lazaiko aminao fa tena fahanafahana ny miaraka amin'i Yehosua. Anio raha mino ianao dia miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Izany foana ny tenin'i Yehosua izany. Ka rehefa mino ianao fa tena Mpamonjy Yehosua, anio dia anio ihany dia afaka ianao. Tsy miandry mankaty am-piangonan'i Yehosua akory ny arany, fa tsy maintsy mankaty kosany ianao, satria raha vao tsy mandeha mankaty ianao aorianan'izay fahatsarana azonao izay fa lasa any amin'ny toeran-kafa, miongotra aminao daholo ny zavatra rehetra rehetra. Ary tsisy n'inona raisinao intsony. Fa ny dikan'iny dia manatona aty amin'izay ianao, satria mitaky batisa amin'izay aorianan'izany fanekenao ny fahamarinana izany. Tsy maintsy atao batisa amin'izay ianao. Mba handraisanao an'ilay Fanahy Masina hiaro anao amin'ny lalan-kalehanao. Izay izany ny valinteny ho an'ilay teo izany. Laharana faha 11. Izao ihany ilay teo. Ny mahalasa saina ahy mantsy, ilay tary amin'ny voalohany izany ity. Ny mahalasa saina ahy mantsy, na manao ratsy ahy, na na manao ratsy ahy aza ny olona iray an, dia ilay teny hoe tiava ny fahavalonareo ary mivavaha ho an'izay manao ratsy. Izany hoe tsy tokony ho tezitra amin'izay nanao ratsy ve fa lasa mamono azy? Zay aloha mbola tsy nanao an'izany hoe namono ny fahavalona izany fa zay aloha mbola tsy nanao an'izany e. Tsisy an'izany mihitsy ny ato. Sao mantsy ianao hoe ohatran'ny efa, andraso kely hoe, izany hoe tsy tokony ho tezitra amin'izay nanao ratsy ve fa lasa mamono azy. Raha vao manao ratsy an'i Yehosua kosa aloha tsisy hiditra amin'izany resaka razamo izany kosa ny. Zay ary ny voninahitry ny Andriamanitra nay ka raha zany ny ambanimbaniana sy atao tsinontsinona dia tsisy mihavana amin'izany kosa aloha e. Satria izany mihitsy ny atao hoe fanoherana an'i Yehosua zany. Fa raha zavatra hafa kosa anie an, oh tsisy olana mihitsy. Fa raha vao izany Andriamanitra lehibe sy goavana zany tokony omem-boninahitra zany kosa no misy mikitikitika ary Zavatra hafa ny atao amin'izany e! Za ndray aloha tsisy mandefitra amin'izany, Elia tsy mandefitra amin'izany, izany mihitsy ny asako, handrava an'izay manao an'izany. Izay ilay hoe izay manome voninahitra ahy dia omeko voninahitra fa izay manala baraka anah kosa ataoko afa-baraka. Ka raha ianao izany tena hiaraka amin'io Andriamanitra marina io an, dia tena mila saro-piaro aminazy ianao. Zay. Ka raha raha zay ihany ny azo ohatran'ny hoe tsy ifanarahana, raha manohitra an'i Yehosua ianao, tsy mifanaraka mihitsy hatramin'ny farany. Zay ilay hoe tsy azo atao mantsy mandika an'io lalanan'i Yehosua io. Fa raha ny ankoatran'izay ho'a tsisy olana mihitsy e. Fa raha vao hoe zavatra hafa any zahatra azo leferina daholo ange izany e. Azo azo atao ange mananatra tsara ny rahalahinao na ny anabavinao na ny adadanao e. Anaro izy raha manao ny tsy mety izy. Fa tsy mila mitezitra anazy. Fa raha ohatrany koa tsy efa manao zatra mihoatra ny mety amizay ka lasa makany amin'ny fanoherana an'i Yehosua, zavatra hafa amizay zay an. Amizay kosa dia mahazo tezitra ianao satria efa manohitra ny tenin'i Yehosua izy ny dikan'izany an. Zay hafa indray zay. Zay zany ny valinteny omena anao hoe raha ato amin'i Yehosua tsy misy, Yahosua tsy misy olona tezitezitra amizay manday an'izany. Mety mba tezitra anao ilay izy fa tsy tsy miala ianao, zay fotsiny dia vita. Satria ny tenin'Andriamanitra miteny hoe tezera fa aza manota. Izay no fampianarana nazavaina amin'izay rehefa nandeha nampianatra ny Apostoly satria Yahoshuah tezitra. Araka ny teniko nareo, be dia be ny fotoana nampatezitra an'i Yahoshuah ko ny aviavy ary ho aty aviavy tsy maninona tsy maninona dia nozoniny fotsiny izao. Ko tezitra ko tsy namokatra teo anatrehany dia halany izany. Dia izay no nahatonga ny hoe ny fahatezerana tsy tokony misy eo amin'olona fa raha tezitra ianao an, aza manota. Ohatra, bedeso ilay manao ny tsy mety. Izany azo atao tsara mihitsy izany. Fa tsy manota ianao raha manao an'izany. Raha raha mananatra olona ianao tsy manota ianao. Tsisy fahotana mihitsy izany. Fa ny ny tsy mety izany tena marina koa mantsy Ilay olona niresahan'i Yehosua tamin'ireny fotoana ireny hoe mbola tsy hisy olona tafaraka aminazy akoriny fa samy olona mpanao ratsy. Mbola vao manomboka mitory teny Yehosua. Ianao mitezitezitra ny rahalahinao fa ianao koa ary mba manao ratsy tahaka anazy. Izay no tena tian'i Yehosua tenenina ange e. Aza mitsara ny rahalahinao na aza miteny ny rahalahinao ianao. Aza mitezitra amin'ny rahalahinao fa tsy mety ange izany e. Satria ianao koa ary mba manao tsy mety tahaka anazy. Fa rehefa tonga aty amin'i Yehosua amin'izay ianao an, olona tsy manao ratsy intsony ange ianao ety e! Inona moa tokony hampatezitra anao? Fa raha tezitra ianao an, noho ny amin'ilay tsy mety nataon'ny olona mahatonga anao tezitra, noho ny amin'ny fanaovany tsinontsin'ny Andriamanitra anao. Ka raha vao izay indray dia tsy mety ary tsy azo atao mihitsy izay. Matoky aho fa azonao amin'izay angamba ilay tiako tenenina teo angambany fa raha somary nibana kely lavalava tsika teo. Andininy, re, tsy andininy fa laharana faharoa 12, miarahaba anao. Ianao milaza fa misy mpangalatahaka ny anaran'i Yehosua. Fa ny ahafantarana azy dia ilay tena Yehosua tsy manota ary mampanota. Inona koa ity? Fa ny ahafantarana anazy dia ilay tena Yehosua tsy manota ary mampanota. Fa ilay an'ilay mpangalatra Yehosua kosa dia manota Ka misy fahadisoana kely angamba ilay soratra eo. Ka ahoana koa izany raha mba ohatr'izany fa ilay miaraka amin'i Jesosy sandoka no mpanota fa miaraka amin'ilay tena Jesosy no tsy manota? Tandimia, tena mampime kosa ilay izy ka. Ohatra amin'ity ampitana re hoe misy mangala-tahaka anaran'i Yehosua. Na ny anarana aza hoe ndray Yahoshuah dia ndray Jesosy efa tsy mety mihitsy izy. Zany Jesosy zany efa tsisy izay tsy mahafantatra an'izany zao tontolo izao. Tany Amerika zay teo an. Mbola tsy mafy noho ny Amerikana nareo ny fanoherana an'io famarinana io. Raha eto Madagascar tsy. Fa ny Amerikana no tena loza mihitsy ny ataony amin'io resaka Jesosy io fa tsy te hahalala sy te hahafantatra ary tena miady aminao izy ny farany. Zay no tonga niteny hoe zay ary moa nandefasany sary basy mihitsy nampitahoriny amizay hoe tezitra be izy tao anatin'le le izy de zany ny ataon-dry zareo zany fa tsy maintsy toriana ary tsy maintsy ampianarina anazy ny teny. Dia ry zareo tena manizingizina mihitsy fa Jesosy dia tsy maintsy ny azy Jesosy. Na mpanota io na tsy mpanota io an, izay miaraka aminy dia izy tsy tia lalana. Jesosy foana ny azy. Na mandefa toko sy andininy aminy eo ianao dia sady tsy mihaino izy no tsy mijery. Jesosy fotsiny ny azy dia izay ihany hatramin'ny farany. Dia ilay Jaona 3 16 iny mihitsy no heno hoe toy izao ny nitiavan'Andriamanitra ny zanaka izao tontolo izao nomeny zanalahy tokana mba tsy ho very izay tsy hamino azy. Tena iny copie coller izy rehetra rehetra mihitsy. Izany hoe miafina ao anatin'iny teny iny izy rehetra dia mahazo manota izy izany fa eo fotsiny ilay zanak'Andriamanitra efa nisolo vaika an'ilay fahotana dia mahazo manota izy fa tsy problème intsony. Izany no nampianarin'i Jesosy anazy. Ka raha miteny hoe misy Jesosy tsara sy Jesosy ratsy, rehefa Jesosy dia samy vandana daholo. Zay le izy e. Tiako tenenina, mpanota daholo rehefa miaraka amin'i Jesosy fa tsy misy hoe ty misy Jesosy tsara, ty misy Jesosy ratsy. Jesosy anankiray ny Jesosy teto amin'ity planeta Terre ty. nitovizanareo mianakavy ary ny fampianarana tokana nomena anareo dia io Jaona 3,16 io mihitsy. Plus ny Jaona un un huit nafangaronareo amin'izay reo dia io nareo fa nanota. Zay ny fampianaran-dRajesosy e. Ka tsy misy hoe aty amin'ny anay kosa anie Jesosy tsara e. Aza miteniteny foana. Tsisy Jesosy tsara zany. Samy ratsy daholo reo, samy nampanota anareo. Fanontaniana numéro 13 indray, ka ianao koa anie manota raha manambady e! Tena tsy manota mihitsy raha manambady satria lalàna efa nomen'i Dada Yavah tarika hatramin'ny famoronana anareo olombelona zany. Rehefa noforonina nareo dia hoy Dada Yavah hoe lahy sy vavy no namoronana azy ary avy eo dia nalaina avy eo amin'i Adma, i Adama zany, ny ny taolan-teheziny araka ny voalazan'ny soratra masina tany aminareo dia hoe nasiana nofo iny ary nanamboarana vehivavy ho an'i Adma dia lasa hoe Aiva ny anarany dia natonga an'ireo olombelona miteny hoe Adama sy Eva ny anarany Adma Aiva Izay. Reo olombelona reo dia nataon'Andriamanitra hoe, ary noho izany dia handao ny rainy sy ny reniny izy ka hikambana amin'ny vadiny, ary ho nofo iray ihany izy roa. Nofo iray ihany izy roroa. Tso-drano be izany. Hikambana amin'ny vadiny izy. Izany hoe hivady amin'ny vadiny izy. Ary ho lasa nofo iray izy roroa. Nony amy izy mivady, hivady, dia hilafa nofo iray izy roa. Autorisation celeste izany. Izany hoe autorisation avy any amin'ny lanitry ny lanitra, ka tsy manota mihitsy ianao na manao an'izany aza. Fa fahadisoana be vava izany fisainanao izany. Ny dikan'ilay tenin'Andriamanitra arika hatramin'ilay hoe rehefa mitokana hivavaka nareo roa dia aza misaraka, aza mitambatra fandriana fa aleo misaraka mba tsy ho azon'ny fakam-panahy nareo. Inona ny antony? Lasa hivady eo nareo a, dia ho adinonareo mihitsy ny fe olona mitoka-tena ao amin'Andriamanitra anie nareo. Ka ny dika mitoka-tena dia hoe aza elingelenina zavatra hafa intsony nareo a, fa ianao sy Yahoshuah irery hatramin'ny farany. Fisakano ny vadinao. Fa tsy fahotana velively akory ny manambady. Autorisation avy any amin'i Dada Yavah mihitsy izany. Ary izay mitsipaka amin'izany indray ary lasa olona tsy izy. Voarara ny soratra masina ny mandrara olona tsy hanambady. Ianao tsy mahazo mivady amin'io, tsy azo atao izany. Fa rehefa vadiny io dia azony atao tsara mivady amin'io satria lalàna nomena anazy izany. Ka raha manambady Elia dia tsy fahotana an'i Elia mihitsy izany fa autorisation ary izay olona mandrara an'izany indray ary lasa mpanota ny dikan'izay. Satria nomena autorisation izany fanambadiana izany. Izay. Nareo nge vakio ny soratra masinareo fa izay anie e. Ary noho izany ny lehilahy dia handao ny rainy sy ny reniny ka hiaraka amin'ny vadiny izy dia lasa hikambana amin'ny vadiny izy dia lasa nofo iray izy roroa satria nivady izy roa lasa nofo iray izy. Dada Yavah mihitsy nanome an'izany baiko izany. Ho lavinao ary ve izany ilay izy? Izay ny valinteny. Io izany tsisy fahotana mihitsy ny amin'izany hevitra izany na ny iray ary. Numéro 14, Miarahaba an-tompoko. Tena faly be za maheno ny fampianaranao. Tena resy lahatra mihoatra ny 100% na dia mbola tsy iainako aza ilay tsy mpanota satria mbola tsy tonga any aminareo za. Fa vao omaly no naheno sy nahita kanefa tena mahatsiaro sambatra be za ary ho avy fa ny saiko anontaniako dia mba manahoana ny mikasika an'ire reny maty ireny satria tena mba olona nitady an'Andriamanitra ny reniko talohan'ny nahafatesany kanefa tsy nahita izy satria izao vao hitako hoe ity torinao ity no marina kanefa izy tsy mba naheno an'izao dia tsy hita tokoa moa izay atao fa misaora ny Yehosua ianao ianao no nahita fa aza eritretina ny izay efa lasa any anazy ny azy Tsy hitanao izay omena tsiny amin'izany sady tsy hitanao izay hoe iza no diso amin'izany. Tsy hita izay anaovana azy. Fa ianao no misaora an'i Yehosua hoe tamin'izao fotoana izao no nandrenesanao an'i Yehosua, vonjeo ny fanahinao. Satria ny fanahy tsy misy ray sy reny. Ny vatananao no misy ray sy reny fa ny fanahinao tsisy ray sy reny. Zany vonjeo ny fanahinao. Elia tsy tonga hamonjy olona, nofo, fa tonga hamonjy an'ilay fanahiny. Fanahy izao hahatongavanay izao. Ndao hamonjy ny fanahy. Ndao hiaraka amin'i Yehosua amin'izay. Dia mirary soa anao tonga soa Elia a, ho tonga soa aty amin'ny fanjakana masina. Tahian'i Yehosua Adonai ange tsika rehetra izany. Numéro 15. Miarahaba, tsy mihinana kisoa izany ny finoanareo? Ny inoanay dia Yahoshuah. Ary Yahoshuah izany nanamboatra ny zavatra rehetra rehetra, na kisoa, na inona na inona. Hohanin'ny ato amin'ny Ehosoa ny zavatra rehetra rehetra afa-tsy ny zavatra tsy tiany ihany. Ny zavatra tsy hohaninay ato dia ny bibilava. Ary devoly ireny. Ny sahona satria devoly ireny. Ny zavatra mifandray amin'ny devoly tsisy hohaninay. Fa rehefa tsy mifandray amin'ny devoly ny endrikany dia hohaninay. Dia rehefa tianay koa. Afaka hohaninay dolidoly ny zavatra rehetra rehetra fa izay tianay ihany. Rehefa tianao dia hohanina ao, rehefa tsy tianao dia aza hohanina. Ny tsy azo hohanina ato dia ny zavatra nokendaina, dia ny rà, ary ny zavatra naterina any amin'ny sampy, izany ihany no tsy azonay hohanina. Fa ny ankoatran'izay an, hohaninay daholo, rehefa tianay, ka amidy eny an-tsena. Mazava angamba izay. Izany hoe azonay, azo atao tsara mihinana Kisoa. Kisio moa no lasa nosoratany ato fa kisoa angamba no tiany tenenina. Numéro 16. Salama tompoko. Io Andriamanitra io dia be fitiavana sy mpamindra fo, ka amin'ny andro farany, izay rehetra manatona azy dia ho raisiny daholo, fa tsy mampijaly na mandringana izany izy. Mbola hevitra avy any amin'ny devoly satana ihany izany alefanao izany. Izy no nampianatra anao an'izany fa tsy io Andriamanitr'i Abrahama io izany. Ny Andriamanitr'i Abrahama dia izao mihitsy no teneniny. Tsy manaiky ny fanoherana ny teniny izany izy. Koa maninona moa no naringany ny Israelianina rehefa nandika ny teniny aminao? Mpamindra fo izy angaha izany aminao amin'izany hevitra izany? Iza no nandefa ny zanak'Israely lasa andevo raha tsy izy ihany? Mpamindra fo izy izany aminao amin'izany? Izay hoy tsy ny valiny. Iza no nandefa ny safo-drano tamin'ity tany ity, raha tsy io Andriamanitr'i Abrahama io? Mpamindra fo izany izy aminao amin'izany? Tenin-demony izany hoe Andriamanitra mamindra fo izany. Mamindra fo amin'izay tiany hamindrana fo izy, condition ka tia an'azy io olona io. Ary rehefa tia an'azy dia maninona moa? Manaja azy sy mankatò ny teniny, fa tsy ianao izay tsy sady tsy manaja an'azy no tsy mankatò ny teniny, mbola mampirafy an'azy amin'ny andriamanitra hafa. Ahoana moa izy no hamindra fo aminao? Koa raha tsy terenao amin'izany kosa anie izy. Izay angamba ny valinteny amin'ilay olona hoe mamindra fo izy fa amin'ny olona izay tia azy. Dia ilay hoe za hamindra fo amin'izay tiako hamindrana fo. Tia an'azy iny olona iny matoa hamindrany fo. Fa rehefa tsy tia an'azy ianao izy tsy hamindra fo aminao izany. Ianao izay hoe fahavalony, ahoana moa izy no hamindra fo aminao? Zay zany ny teny nomena antsika aloha fa ohatran'ny hatreo angamba le fanontaniana dia tsy misy tsony an! Aleo lasa tsika vetivety raha mbola misy an! Efa am 11 latsaka fahatelony zao an! Dia miantsika raha mbola misy kely faraparany angambany fa rehefa tsy misy tsony dia zay zany fa dia tapitra zany ozy ny mpandefa message rehetra rehetra aty hoe tsisy tsony ny message fa nifarana hatreo zany ny message an! Mirary soa antsika rehetra ho faly nandre an'izany teny zany. Mialà amin'i Jesosy sy Jesoa. Mialà amin'i Jesus Jesus. Mahitsy be ny tenin'i Elia. Rehefa te ho ripaka nareo dia mipetraha ao. Safidy io sisa. Ary rehefa te hitsipy any amin'ny helo nareo dia mipetraha ao. Efa niteny taminareo aho mpiara-dia amin'ny devoly io. Irak'i satana io hanipy olona any amin'ny helo. Azay ny mission an'io. Tsy nihantona teo amin'ny hazofijaliana zany io fa lainga. Lainga izany. Tsy nandatsaka ny rany zany iny, lainga izany, tsisy nataony iny zany teo fa mpamono olona iny ary tena mpisoloky direct fotsiny zao izy. Nirahan'i satana izy hamitaka anao mba hino zavatra tsy izy ary hanamboatramboatra lalana hoe Andriamanitra mpamindra fo io ka mahazo mahazo manao ny adalanao ianao fa mpamindra fo nge io nefa hitanao tsara ny teny teo fa tsy mahazo miditra any amin'ny lanity lanitra zany mpanota zany. Fa vitan'i Jesosy, Jesoa niteny taminao hoe aa izy mamindra fo fa Andriamanitra fitiavana io e, be famindrampo nge io e. Ary raha miteny i Dada Eva za mamindra fo amin'izay tiako hamindrana fo, ho an'izay tia azy izany. Fa ny exploiter-n'ny devoly indray izay teny izay hoe izy hono mamindra fo ka ataovy ny hadalana. Jereo amin'izany ny fanaovana famitahana olombelona, izy hono mpamindra fo fa manaova hadalana ianao. Dia mitsipaka ny tenin'i Dada Yavah hatramin'ny farany mihitsy ange e! Ka ny hendry mahita loza ka miheny an! Hitanao izao ny loza noteneniko anao, mialà amin'i Jesosy, mialà amin'i Jesoa. Hitanao tsara izy izay? Mazava be ny fanazavana teto, afaka nandefa message izao tontolo izao. Samia mieritreritra. Izay tonga saina manapa-hevitra manaraha ny Elia amin'izay, manatona an'i Elia amin'izay. Tonga ny andro hiantsoana farany anareo rehetra rehetra. Tena tsindriako mihitsy ny hoe hiantsoana farany anareo rehetra rehetra. Dieny mbola misy ny fotoana mihazakazaha nareo. Tonga ny fanapotehan'ny Andriamanitra tsy izy, tonga ny famerenana ny voninahitra ny dadanay Yah Yavah. Tonga ny famerenana ny voninahitry ny anaran'i Yehosua, ilay zokinay malalanay, ilay maty teo amin'ny hazo fijaliana noho ny aminareo olombelona mba hamonjy anareo. Tonga ny famerenana an'izany rehetra rehetra izany ankehitriny. Elia nanao anazy. Izany no mahatonga an'i Elia miantsoantso anareo hoe, Dieny mbola tsy mipoka any aminao ny hatezeran'ny Avo Indrindra, mahaiza manapa-kevitra dieny izao. Fa tsy maintsy ho tanteraka amin'ity taninareo ity ity teny ity hoe, Ho atao miavaka ny manompo an'Andriamanitra marina, Yahyawa izay dia Yahoshuah, sy ny tsy manompo Azy. Tsy maintsy ho aseho izay ary tsy maintsy hiseho izay. Voninahitra ho an'i Dadamala Yahyawa. Misaotra betsaka azy tsika ny amin'izay teny nomena zay a! Ary ny fanirian'i Elia dia tonga saina daholo ny rehetra rehetra hitodika ho any amin'ilay Mpamorona anareo, ilay tia anareo, Yahoshua no anarany. Ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Malaiava o. Tahio izany teny izany. Fa tena teny tena hitondra soa sy fahasoavana amin'izay rehetra mihaino. Ary ho fahatsarana ho an'izay rehetra mandre. Fanavotana ny olona ny anton'izao fampianarana izao. Ary fiantsoana ny olona hitodika sy hiverina ho any aminao. Valio antso ny tsirairay avy. Valio teny ny tsirairay avy Dada Maria vao. Mamalia vavaka ianao. Voninahitra ho anao mandrakizay. Arovy ny teny izay nomeko satria avy any aminao ireny. Arovy ny teny izay rehetra nambarako satria nomenao ireny ho hanavotana ny olona hiverenanao any aminao. Sokafy hatrany ny varavarana mba hidiran'izay mbola afaka miditra Dada malala o. Yayava. Vonjeo izay rehetra efa tady ho faty mba ho tonga soa ao aminao Yehosoa. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yahoshuah anaovana ny vavaka sy ny teny rehetra. Haleloia. Amen. Dia mirary soa tsika samy ho teny Yahoshuah ho amin'ny fitohizan'ny fiarahantsika manaraka indray an. Veloma tompoko.